aussi sois performant. Grâce à ton smartphone Tecno N9, profite d'Internet en mobilité avec la qualité garantie 4G. A leading price? Senti alla cabina Judor? J'adore! Judor parfum orange cocktail, miskas, amtavoangy kely, samy tavoangy lehibe. Judor, vokariny orinasa Star. Bon chef no andeha ho ampiasaiko. Bon chef mampatsiro ny sakafo. Bon chef ampiasaina. Bon chef mpanjaka ny tsiro. Bon chef mpanjaka ny tsiro. Tsara hatrany ny fiatombohan'ny tontolo androko miaraka amin'ny ronono samady. Samy samady. Manolotra ianao, so cool! Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me, love, love me. Ody e manondona manalona ny varavaranareo sy ny vata fitalavitra indray ny ekipan'ny Sokolina araky ny toky efa ny fanomezantsika maly le tafoana indrayntsika amin'ity maraina ity no ny fahasoavan'ilay nahary dia tafita sono no maly sy ny alina ray manontolo iny ka tratrin'izao maraim-baovao zao salanitra daholo izay mijery na eto atoeran'izany na any amin'ny faritra na any ampitan-dranomasina ihany koa mijery amin'ny alalan'ny live.cool.mg na ny streaming izany misy ihany koa ianareo izay miezaka manintsika ny fandaharana Sokolina rehefa tsy mahatratra ao anatin'ny YouTube dia toronana ny araba ihany koa ianareo dia tsy nikely fa ny lehibe indrindra dia nareo mijery mivantana misy ihany koa mijery amin'ny alalan'ny canal 7 indrindra fa reo nosy ravavy Comore Seychelles La Réunion izay mijery mivantana mihitsy ny dia misy kely aza ny décalage horaire ny fitenenana mbola tafahoneto foantsika miaraka amin'ity anio ity araka izany reto talatany andro manana ny mampiavaka anazy indray ny fandarantsika eto amin'ny Sokolina manana ny loha hevitsika sika hiaraka amina ray aman-dreny manana maizy azy teto amin'ny firenena mahay tantara ihany koa mpanabe zany ny fampizara amintsika anatin'ny loha hevitra amin'ity anio ity efa tsipitsipiko sady hitazomana anao aza misaraka aminay hatra amin'ny farany fa hifanakaleofitsika satria ianareo ihany koa dia omenay fotoana hiditra mivantana ato anatin'ny fandaharana ka noho izany fa ny fanadeny zao horesako ny loha hevitra rehefa aveo ihany fa tsy ho ela akory reto fa zao ndalo no ampikonareo amantatra ny mety toetry ny andro ato anatin'ny degré gamba fa tsika mahita ny fitafy sy ny loko du jour mifanaraka amin'izay raha toka hivoaka monjy ny asa mandrara sy ny adidy amanandraikitra eny fa nandeha hiala sasatra aza dia ilaina foana ny mamantatra ny mety toetry ny andro ndahary Orange. mandamina kely lakozia lony moka andreto sakafo maraina kelina ireto indray zay avao amin'ny leader price no ahitantsika andreto sakafo reto ao ny biscuit zay biscuit danois izy ity mety tsara ho andadabe sy bebe na ho andray aman-dreny nefa le mandray ankizy matetika ihany koa mantsy rehefa fialan-tsasatra ohatry zao dia mandray ankizy tsika ao tokantrano ao le manao vacances reny tony ny vidina ao amin'ny leader price reto dia tonga dia vahaolana mety amin'ny ankizy maro an-trano na ny kafe azy ato dia mbola miavaka satria ny folinois corset zany ihany koa no azonao jifaina ao amin'ny leader price nenay moa dia zay no sakafo maraina amin'ny tian'io ity dia mba zaraiko aminareo ety ihany koa satria anambahiny zay dia mikonkonina kely ato ambadimbadika ato
ny goût équilibré o ny sélection régal lato hoe zany ihany koa mbola sopapa mbola anatina resaka café ihany a manany safidy na ho an'le maherihery kokoa zany le tena café noir pur arabika zao le voaraiky teto le corsety a atondray izy a somary amin'ilay kalitao a amin'ny tena maivamaivana nefany a ny anitry ny café a mbola tsy very ihany koa misy ihany koa ny mini rose de sable zany ny céréal reto azondao tsara mitsakotsako ny moron-dranomasina mitsotsotro ambanin'ny elobe anao a amin'izao fialasasatra izao a ny gaufre fotsiny ny gaufre de efa tsy tenenina fotsiny fourrage caramélisé mety tsara zany ampiarahana amin'ny café ato akaiky ato sarina café a zany retraretra zany no azonao jifaina ao amin'ny leader price a sady ny ihany reto amin'ny sakafo zay na ny goûter a zay azo hoanina amin'izao fotoanany fialan-tsasatra izao mety be amiko mety be amin'ny ekipan'ny sokola aizany tsy ety be aminao zany a rehefa makao ianao fa hitan'ny sosiny tsara indrindra manaroatra sady zay a miarabanao mirary fahazotona homana reo mpisakafona mety mihinana an'le gaufre ianao na misotro an'ilay café ianao a apéro kely amin'ny ronono samabo zany zay ronono fampiasanay ato an-damosiko ato ihany koa mety be tanteraka andao meko anareo ihany ny fito mety toetry ny andro aloha fa zay mahakasikasiky ny sakafo maraina amin'ity anio ity raha ny fito mety toetry ny andro reto amin'ny akabeany indrindra moa zany fa hoan'ny fatra analamanga no resako aminareo a de amin'ny akabe aloha ny somary ifandimy ny rahona sy ny masoandro a ny maripana ambany indrindra de 13 degré celsius tany amin'ny tamin'ny 3 ora maraina 4 ora maraina tamin'iny nareo mety hoe taitra de le mievina tamika ohatrany hoe voan'ny coup de froid satria ny alina nafana any amin'ny akabeany tamin'iny izy no 13 degré celsius raha ohatra ka tafiakatra kosa any amin'ny 13 degré celsius izy a amin'ity anio ity zany hoe tsy de isy fiovana ohatry ny omaly fa afana ihany ny andro a amin'ny akapobeany zay ny mandididina ny fatra analamanga itazo-bongo lava reo moa zany ny voakasika ho amin'izay mety toetry ny andro zay hoetika ao am'le toerana anankiray mora mivadibadika zay nareo de tsy ny zany fa toamasinao a zay ny lalana nefa mampiaiky ny olona aloha ny aratsy ny lalana am'izao fotoan'izao fa ny mety toetry ny andro de mivadibadika foana mbetika manorana mbetika mipoky ny abe masoandro amin'ny akabeany reto ny maripana amin'ny ity anio ity a raha ny vinavinany mety toetry ny andro a ny ambany indrindra de tafidina any amin'ny 20 degré celsius somary akatra kosa nefa zany maripana zany any amin'ny 1 ora any a tafiakatra any amin'ny 20 degré celsius any amin'ny 3 ora tolakandro izy tafiakatra any amin'ny 20 degré celsius any amin'ny 1 ora any any a de ahitana orana malefaka tandrifondrahona ao amin'ny faritry tamatavika zay sopapa ho anareo a zay eritreritra hiala sasatra any nefa inona reny ny akanjo anaovany hitako ery le fiasana saina de ohatran'izay zany tsy maintsy misy foana ny orana ny maripana nefany a de afana izy a amin'ny akabeany raha amin'ity anio ity a no ho resahantsika zay mahakasikasika ny mety toetry ny andro a sy ny tontolo ary ny manodidina de efa mirary tontolo andro mahafinaritra soavandro tompoko lahy soavandro tompoko vavy zao omeko nareo vetrany ny astuce et truc ihany koa zay efa fantatra fa sasany andro nareo hoe inona indray reny mba ho resahan'izy da ao a eto aloha ny resaka an'izay izy da zay de manolotra ihany koa vetivety a toraka salut firaritsoa firariana fahasalamana ho an'ny bavikely zany hoe mino soa zay manao tsy metimety am'izao fotoan'izao mino fa mpandriny anao manao fa mafana tsara de mijery sokolona fa de ataontsika aminay foana ny sokolona fa eto any miaraka amin'ny vahintsika ndray anjara ihany koa mijery ny fandarana sokolona rehetrarehetra fa andao anaraka ny astuce et truc lo Orange. astuce et truc inona indray ho nolazainy ao zao rety ny astuce et truc tsika amin'ity anio ity tsotra de tsotra fotsiny le izy nzara tena mahasorenantsika de ho anampinay ekipan'ny sokola anareo nandretsika miompisaka miompy alika de teny efa mity mikarakara zaridaina zany hoe manana trano mba malaladalaka tokotany indrindrindrindra njara tena ataon'izy ireny tena manahirana de manantony akaiky le voninkazo tena tianao le orchidée le karazana voninkazo tsara de tsara reny zao ny ataon'ny sakatsika masorena mampite hitoraka mampite hikapoka be mihitsiny a mampiteniteny foana mihitsiny aza ndraindray de vaolana nomeko anareo fa manimba voninkazo izy manao an'io a ka de indro atolotra anareo zany a ny sopapa mba ahafahana manala ny saka mba tsy atamanana azy ao anatin'ny tony a krijehatra kely sy ny voninkazotsika ao tokotany itsony tsotra fotsiny reto a zao ny anaovana azy makanareo a reny oditrana voasary makirana mila voasary makirana no zany tsika de mila taikafe oditrana voasary makirana no alainao de igny a no totonao ampiarahanao amin'ny taikafe izy io ampiarahana amin'ny taikafe le oditra voasary makirana zay efa voatoto de igny a no araraka ao eo
misy koa manafangaro azo amin'ny alalan'ny rano a de atao spray mihitsiny a manodidina amin'ilay voninkazo atao rano eo amin'ny atsasalitatra eo zany de zay no afangaronao de iny mitofitofirinao manodidina n'ilay faritra tena falehany a na ihany koa iny mihitsy tonga de araradraraka ao manodidina ny faritra tena lehany iny a hitanao fa tsy ho tamany eo ny saka ny antony mantsy a tena zatra tsy tian'ny saka io fofona mahery avy amin'ny voasary makirana io eo ihany koa ny fofona mangidy avy amin'ny taikafe a de zay fitambaran'ireo mihitsy ny tena manosika azy tsy hiverina sy tsy ho tamany eo ntsony a ka tsy hosorena ntsony ianao amin'izay fotoan'izay a hoe inona indray ny zavatra miseho a inona indray le fo maraina de mba hijeryn'ny voninkazo zay le fanao mantsy matetika jerena ny eva diana saka sy ny fahasimban'ny voninkazonao no animba ny tontolo andronao sy ny fahasorenana ray manontolo eo ka indro zay ny sopapetina tamin'ity an'io ty a de ny fampiasana ny otitra na voasary makirana totoina tsara ampiarahana amin'ny taikafe zay tsika voateo ny resaka ndreto kafe corset folie noire reto sy ny tsisa de reo ny taikafe avy am'ireo zany de azonao ampiasaina tsara tsy aririna fahatantsony ny taikafe zany manomboka etona fa ndao mba horesantsika tahaka zay a entina analana ny sorisory sy aprindra tsara ny fiainanao tokatranao de reo no araraka ao amin'le faritra zay fivezivezen'ny saka de indro fa tsy verina ntsony izy a fa morona toerakafa vaovao indray a de eo ndraytsika ny hitany vaona satria efa nataotsika zay ny alan'ny saka zay a efa ndresaka teto mintsony tamin'ny fialan'ny voalavo hoe toerana tiany voalavo fampiasana n'ireny monta ireny na ny solila be dehibe fa tamin'ity an'io ty indray zany a de zay ny masaka azy naroso a tato anatin'ny astuce et truc zay efa endrasany maro de misaotra anareo nanaiky nyaino anay ihany koa satria tontolo voary anankiroa reo a samy manana ny asa samy manana ny anitrany a misy ty mampiaraka an'ireo misy ndray miteny ianao ny taim-boly eko rehefa mamboly de aza miompy rehefa miompy fa mahazo ampiarahana tsara reo a rehefa hitatsika ireny fikafika sy ny astuce ireny zay mba kasikasika ny torohevitra aloha ny any tamin'ity an'io ty fa nde omeko anareo ny loha hevitra manana ny loha hevitra mantsy tika rehefa aveo a ny vahiny ihany koa efa enikeniny ambadimbadika ao ny fofopofony a efa eninay ao ny favononany a izaranytsika ny torohevitra sy ny tsara taoka zao ny fanabeazana ny tanora ny eo amin'ny sehatry ny fitiavana zay anisan'ny tena dingana ngezabe mampiferitra aina ny ray aman-dreny rehefa tonga amin'ny atao hoe famotina ny zaza ny tanora ahoana ny itondrana anazy ahoana ny fomba ifampiresahana an'izany a mpanabe no hiaraka amintsika amin'ity an'io ity de tsy zany fa général Ramakavelo Désiré a izy no izaran'ny traikefany a izaran'ny fahalalany a nareo ihany kosa omenay tombony amin'ity an'io ity na tanora azy ianao mety manana olana ihany koa amin'ny fomba ifandraisanao amin'ny ray aman-dreny a manoloana an'izany hoe zany nge manana olana ra-pitiava ay zay sy le ao anatin'le tambazoa seraseraky io nge efa ohatran'izao hoe atsoy fa ray aman-dreny rahateo a ny vahintsika ka afaka mizara ny torohevitra sy ny mamety ameny vaolana tandrihanao tsiraray avy ihany koa izy a ny makasika an'izay ka de zay zany ry ray aman-dreny sy ry tanora ry avako isany a azonareo atao ny miditra mivanjana manoloana an'izay a ny fanabeazana ny tanora sy ny sehatry ny fitiavana zay ny loha hevitsika amin'ity an'io ity zany fa efa misy miazakazaka sady miteny hoe ndanina fa anoaingana telefônina fa io le resaka mampiady hevitra foana rehefa tafahoana ny vehivavy sy samy ray aman-dreny ndao ro navadiko ny pejy a mbola manana fotoana kely mantsika de indro atolotra anareo ny fotoana mamy a eto amin'ny sokolina de ny famezakasina ny tenin-drazana zany hoe no abolana ny ompitenenana zay indray no ometsika toerana kely a atao anatin'ity fotoana anankiray ity a ndao nge mavadika ny pejy akoatran'ny café noir aloha de mbola tonga ihany koa ny anay a ny mofoko ny tena mofoko a azonao sady an-tsaina ny fampiarahana amin'izany sakafo marainy zany a amin'le tena mety tsara mihitsy miresaka an'izay firarian-tsoa zay aloha ny anaroatra kely vetivety ahy mba hiaraba kely any mankalaza ny rehetrarehetra ny anarana amin'ity an'io ity a misy an'ry Fabrice a misy an'ry Owen misy an'ny Saint-Forin zany anareo no mankalaza ny anarana de miaraba anareo zay fa de andronareo zany atao hoe faharoa amby roapolo ny volana aogostra izany a misy ihany koa manamarika ny fiainana manokana noho ny fakahitana izy roa ny nanambadiana tamin'izany fotoana zany mety sabotsy nge ty andro ty ataontsika hoe firy-taona lasy de zany rehetra zany no tsaivina ka de mirary ny soa sy ny tsara indrindra ho anareo a izahay ekipan'ny Sokol totika kely ahaka ny boky nikiaky sineny de hijery hoe inona ny voasoratra eo amin'ny tablao zanaky ny efa mangotraka ka tsy matahotra izay mangoro vitsika zay le fiteny oabolantsika eto indray manao hoe zanaky ny efa mangotraka ka tsy matahotra izay mangoro vitsika
zay indray zany no afatra ampitaina amintsika ho abolana amin'ity anio ity mifony fahendrena foana mony atsika ny abolan-drazana zay nampatonga tafateny am'le hoe afatra sy de dikevitra ntsony satria efa namakivaky lalala maro sy taona maro izy io ny ainga tany amin'ny anatona hoe expérience ampiainan'ireo zoky ray aman-dreny be teo aloha tany zay vao tonga teny amintsika fito ambe folo sy roa arivo ka de indro zaraina amintsika de ampahafantarina atsika satria ny teny tahaka nytony de sady mampiavaka atsika manoloana an'ireo firenena maneran-tany no ihany koa mampitomboasina nyzany atao hoe teny indrazana izany ka nyheviny ny ty teny ty ary no entiko aminareo amin'izao fotoana izao ny heviny de tsotra fotsiny hoe efa niaran-javatra mafy ka tsy matahotra izay zavatsarotra zay zany no hevitsy ty hoe efa nandalo lalatsarotra efa niantra sy efa niaina zavatra mafy tamin'ny fiainana ka tsy matahotra ntsony raha mbola isy zavatsarotra indray ary mbola isy eo satria zay le raha famatotra amin'ny fanazavako teo sady le traikefy efa ndalovana ny zatra mangidy efa nandramana ka tsy matahotra ntsony raha ohatra ka efa nahita ny gidiny tangena ave moa ka raha inana ny atao hoe vahoana inona ntsony ny tahotra ny am'zany ohatrohatr'izay le sarisary teny na hoe raha ataoko hoe mamy indray le izy efa ninana ny tena mamy be tony ny tantely ve ka romena siramamy tsy efa hita foany zany efa tsy de atahorana intsony de zay no hevity obolana sy karazana sary teny aiteny teo amin'ny malagasy ity manao hoe zanaky ny efa mangotraka ny aty ka tsy matahotra izay mangoro vitsika ohatr'zany izy ny vavandrareo pikabary rehefa any anatiny any rehefa mifampiteny ihany koa ka de zay no entina itenenana amintsika zany rehefa misy zahatra mila antrehana mafimafy kokoa de afaka mampaheriny manodidiny ianao hoe saza matahotra tsika nge olona zanaky ny efa nangotraka tsy matahotra zay mangoro vitsika de zay ny rarina soa atsika rehetrarehetra teny azo ampiarina tsara amin'ny andavanandro izy ty ary tsara mampatsiahtsika reto fa rehefa tonga ny farany herinandro any hoe sabotsy eto ny tena fotoana mamy amitinana an'ireny be dehibe ny namana sy tapaka tsy maharaka an'izy ity nohony tsy fananana fotoana tsy maintsy miasa tsy maintsy mianatra am'izao am'lery zao mety misy efa any ampiasana efa nilahatra bus ny sisy sabotsy apitao ny avatsika sy ny namatsika ho averintsika ny fintiny reny fotoana mamy zay arahantsika eto amin'ny sokolona ireny de zay ary noho ny namarana ny mankiteny malagasy ny obolana fa mbola iverintsika rehefa aveo ampatsivika any ny loha hevitsika amin'ity anio ity de ny hoe ny fanabeazana ny tanora sy ny sehatry ny fitiavana laritra be zany mampangitangitaka zany be dehibe ny ray aman-dreny te hizarany atitsainy sy ny sorosorony misy ny olona tandrify am'izay zay vahiny amin'ity anio ity docteur généraly raha makavelo désiré efa vonombonina ambadika eo sy famelohany zany resaka be nataoko teto raha ndresaka ny tantaraina de lava eto ny andro asitsika vazo kely tonga de arahana doka varotra zany miveriny eto zay efa ianiko anatin'ny loha hevitra sady ka aza misaraka aminay rehefa aveo. Yeah, Francisca Rock. Yeah, lover. Okay. Yeah. Lazagne fa nividy de favori mazana jali wani tinuti Eva is my meluna fanai sakavo nuvu sini sain anu senku fisinau erentiki kuntadana now we ready nu fitya vako matukia nauza matuki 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 gazariana ya now we ready nu fitya vako matukia nauza matuki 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 gazariana nangina mami ni lala kujavina sike yara talanu irai refina na wana tunam sinda maswandu le ravuna ya now myanswe avi ansike landani warif fitya vandanu rayen le paradis is a one now ya now now we ready nu fitya vako matukia nauza matuki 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 gazariana ya now we ready nu fitya vako matukia nauza matuki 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 gazariana ya no letarama swand mamije mana zapani yandugo tanila nawa manzumbu na mama nala
tokwanao tokosy fa asambarana ho anao fo mifampitadany tepoiray ianao no ilaina ianao no lalaina ianao irery no fitiavako matoky anao zao matoky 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 kazariana ianao irery no fitiavako matoky anao zao matoky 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 kazariana matoky anao zao Sous le haut patronage de son Excellence, Monsieur le Ministre du Tourisme. Miss Jeunesse Madagascar, la finale. Le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yondi Bypass. Venez soutenir votre candidate favorite. Venez élire la Miss Jeunesse Madagascar qui va représenter le pays à Miss Jeunesse World. La finale, le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yondi Bypass. Miss Jeunesse Madagascar. La finale. Le centre commercial West Center à Moussat organise Boom des adultes ce samedi 26 août à partir de 15h. Au programme, disco party des années 70 et 80. Exposition de voitures anciennes avec la participation des collectionneurs de voitures anciennes le samedi 26 et dimanche 27 août. La vente flash continue chez West Center du 25, 26, 27 août, sans oublier la vente exposition des voitures miniatures. Boom des adultes, animé par l'opérateur Sonopix. Infoline 033 01 235 84 034 63 766 30. C'est la rentrée! Un seul endroit où vous pouvez acheter en toute tranquillité les fournitures scolaires des enfants, c'est à la Grande Braderie de Madagascar. Du mercredi 30 août au dimanche 3 septembre au Palais des Sports Mamas. Ne soyez pas en retard. Divers articles et produits avec une offre de prix très réduite seront offerts par des boutiques et sociétés professionnelles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Lisa Distribution, Cassie Boutique, Master Imo, Soma Pro. Sponsor, Cahier l'étudiant. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Ifitany le vovon-tsavony tsara sady manitra ny tena mandaitra. Manahoana madama? Mba hanaovana vovon-tsavony B29 telo azafady. Amin'ilay manitra sady mandaitra ity madama. Misaotra. Composant actif nouvelle formule. Nettoie, élimine les taches, ravive les couleurs. B29 with Waterguard. Un Coca-Cola, s'il vous plaît.
avez de la chance. C'est le happy hour. Alors, vous avez gagné un Coca-Cola gratuit. Mais il faut le boire ici. Tsara trano ny fiatombohan'ny tontolo androko miaraka amin'ny ronono samady. Ronono samady manaraka iphone na aiza na aiza sy manampy ahy amin'ny andavanandrom-piainako. Ronono samady misy calcium, misy fer ihany koa ary be protéine. Ronono samady ho ahy, ronono samady ho anao, ronono samady ho antsika rehetra. Ronono samady, ronono natao ho an'ny mpianakavy. Fa inona ny ronono ampiasainareo ato e? Ronono samady aramsa. Ay ve samy samady aketsy. Samy samady. Zay ny fianakaviana jus d'or. Jus d'orge cocktail la ray litatra sy Jus d'or orange ray litatra sy tapany. Sy amin'ny kely 5,3 centilitra. Ho an'ny fianakaviana rehetra. Na mangetaheta kely. Na mangetaheta be. J'adore. Jus d'or parfum orange cocktail sy misy gaz. Amin'ny tavoahangy kely sy amin'ny tavoahangy lehibe. Jus d'or, vokariny orinasa Star. C'est la rentrée! Un seul endroit où vous pouvez acheter en toute tranquillité les fournitures scolaires des enfants, c'est à la Grande Braderie de Madagascar. Du mercredi 30 août au dimanche 3 septembre au Palais des Sports Mamas. Ne soyez pas en retard. Divers articles et produits avec une offre de prix très réduite seront offerts par des boutiques et sociétés professionnelles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Lisa Distribution, Cassie Boutique, Master Imo, Soma Pro. Sponsor, Cahier l'étudiant. Tsara ny nahandroko nefa tsy afa-po amin'ny sakafo nataoko ny vadiko. Hitako ny hevitra. Bon chef no andeha ho ampiasaiko. Bon chef mampatsiro ny sakafoko ary afaka ampiasaiko amin'ny laoka maro isan-karazany. Tsiro no ilaina, bon chef ampiasaina. Bon chef panjakan-tsiro. Bon chef panjakan-tsiro. Hey, ampy zay, tsy akena intsony. Ampy zay ny kolokolo sy ny fanaparam-pahefana. Tsy azo akena ny fivarotana tanindrazana. Fanavota amin'ny pirenena. Rara, ikambanana. Mihery ny fanovana dia miantson'olom-pirenena rehetra, tsy akanavaka. Ny talata fa 2 alarobia fa 7 ny zoma fa 5 ary ny sabotsy fa 9 aogositra ho avy zao. Manomboka amin'ny 7 ora maraina io ao amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina. Andao avotana faran'izay aingana ny firenena izay miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana. Asandahalo. Fantrana mangitsokitsoka mianjady amin'ny vahoaka. Vidim-pianana tena midangana. Fandrombana ny harem-pirenena. Ny zo vahoaka malagasy. Olona afaka isika, manakasina ny tanindrazana. Sous l'égide de la Fédération malgache des sports auto, le club TMF vous présente le rallye TMF, la 4e manche du championnat de Madagascar des rallyes saison 2017, le 25, 26 et 27 août. Le club TMF revient dans la capitale avec un coefficient de 1,4 sur une distance totale de 391 km 83, répartie en 12 épreuves spéciales chronométrées de 182 km 52. Sponsor officiel, Société RAS. Sponsor, Terrain synthétique Talatamat, Silhouette de l'Est, Sural, CT Motors. Partenaire Télécom, Orange. Média officiel, Cool FM, Cool TV. Tafaverina indray sika tompolasy tompoko vavy rehefa avy nanaraka an'ireny dokavarotra maro isan-karazany ireny izay ahafantarana ny fandaharam-potoana sy ny vokatra ihany koa eny amin'ny tontolon'ny tsena. Mbola tsy akolona ny fandarana arahinao
araky nefa natsitika teny am-piandohana dia manana ny loha hevitra indrayntsika amin'ity anio ity a manana ny vahiny tandrify amin'izay ihany koa ny loha hevitra dia ny hoe ny fanabeazana ny tanora sy ny sehitry ny fitiavana somary malaladalaka ihany zany a zany hoe ahafahanareo miditra mivantana ihany koa indrindraindrindra mifanakalo hevitra makatoro-hevitra amin'ny ray aman-dreny satria ny vahintsika amin'ity anio ity a dia sady général Désiré Ramakavelo moa zany miaraka aminay amin'izao fotoan'izao miaraka amintsika eto a sady mpanao politika nanantoerany lehibe ihany koa teto amin'ny firenena ny mpampianatra ny mpanabe a ny mpandala ny tantara sy ny fomba malagasy a amin'ny mampanabe sy maray aman-dreny azy no ijoroany a ato anatin'ny fandarina amin'ity anio ity dia manolotra ny arabanao mon général dia tonga sondray eto amin'izao kolona dia faly miarabanao Andriamatoa Herlanto dia faly miarabany mpanaraka ny fandaharana fa isorana manokana nareo manome sehatra indrindraindrindra manome fotoana ahafahana midinidinika sy mitapatapakatra amin'ireo mpanaraka ny fandaharana indrindra zava-dehibe loatra le loha hevitra zay nyvolavolainao dia ny momba ny fitiavana tena zava-dehibe loatra io satria zao ny antony ny zavatra teneniko foana amin'ny olona dia voalohany indrindra dia ny hoe na dia amin'ny maha-kristianina antsika fotsiny aza dia hoe Andriamanitra raha namorona ny olombelona dia hoe andaotsika hanao olona tahaka ny endrikisika ny endrik'Andriamanitra ao amintsika zany dia fitiavana dikan'izany a tena hoe fitiavana ray manontolo nanaovan'Andriamanitra atsika ary zavatra ampiteviko ny olona foana dia hoe tsika anie milona ao anatin'ny fitiavana fa tsy fantatritsika io azavana na masoandro fitiavan'Andriamanitra atsika raha tsy nisy an'izay fitiavana zay dia ao anaty maizy antsika io rivotra iainantsika io fitiavan'Andriamanitra io rano sotroantsika io fitiavan'Andriamanitra io zavaboary io zany hoe tena milona tanteraka ao anatin'ny fitiavana ny olombelona nanaovany atsika dia efa zay fitiavan'izay ny tontolo manodidina antsika sy ainantsika fitiavana ray amanontolo nefa ny mahagaga tsy miaina fitiavana ny olona ary zay mahatsara n'le loha hevitra androany hoe miainga avy any amin'ny fototra mihitsy zany tsika mikasika an'izany atao hoe fitiavana raha ny zava-misy amin'ny fandaharana na fampianarana izay ataoko dia hoe ny zavatra tena tsy ampy eo amin'ny fiarahamonina dia ny fitiavana tena tsy ampy fitiavana nisy boky zay nisoratako hoe ny fitiavana ny fototry ny fiainana manontolo manomboka any am-bohoka mandra-pahafaty ny olombelona mila fitiavana foana za dia matetika mihitsy miteny amin'ny olona le hoe sarotra be le miaraka amin'ny olona antitra kizitina tsy nisisy fa ny zavatra tsy fantatry ny olona dia hoe rehefa miantitra ngeny olona dia miverina ohatry ny zazakely ary tena mila fitiavana marina fa hoe menao akanjo mafana izy menao firakotra mafana izy tiany zany fa mbola ambony lavitra noho izany fa ny ho-pitiavana amin'ireny olona antitra eny hitanao fa ny tena hoe miverenany ohatry ny zazakely mila tantanany izy rehefa mandeha mila nansakafo hoaniny ara lasa zavatra malemy zay no mampatsiaro hoe tena miverina ohatry ny zaza ary raha matoa ohatrany hoe manahirana miaraka aminy dia tsy efa mijazakely tsy fantatra hoe dia eo izy mitsinjatsinjaka fotsiny dia mitomany dia mikapokapoka sy izay tsisy afa amin'izay le olon-dehibe tsy afa amin'izay le olona antitra fitiavana zany zay no ataoko ny olona hoe mbola lehibe lavitra aminy hoe ndaotsika sineny ho tokotany amin'ireny reny efa antitra zany iny tantananao azy miara mijery voninkazo zava-dehibe aminy marina hoa fa mahafinaritra azy mihinan-kanjo mafana fa iny mbola zava-dehibe ary tena mila hoe fifandraisana akaiky ny olona rehefa antitra ka iresaka tsika momba ny hoe fitiavana zay ny tena nyboaka ohatry hoe zavatra tena avy amin'Andriamanitra izy io le hoe fitiavana io fa eto koa mbola mariako ihany fa tadio tsara fa ny kolotsaina malagasy fototra dia le atao hoe asina ina nefa le asina io le asina io fifanajana zany hoe fametrahana ny olona amin'ny toerana sahaza azy fampiasana ny fitaovana amin'ny tokony hanaovana azy fametrahana zavatra amin'ny toerana sahaza azy dikan'izay zavatra zay nefany io le asina io raha ny tena marina dia hoe satria misy fanajana ao anatiny ary misy indrindraindrindra ny zavatra ajaina tompoko tiana za zany ny tena amin'ny olona foana hoe na ny kolotsaintsika malagasy eny dia tena kolotsaina avy amin'Andriamanitra miainga avy amin'ny fitiavana zay le hoe fanajana sy asin'izay dia jereo tsara fa tena zany rehetrarehetra zany ny tena hoe na nanaovan'Andriamanitra atsika na ny kolotsaina malagasy tena hoe tokony ny ainatsika malagasy nefany ny tena hita tsisy fitiavana voalohany indrindra tena hitana hoe tsisy fitiavana dia hoe noho ny tsy fahalalana satria zao
araka nylazaiko teo ny fitiavana fototry ny fiainana manontolo. Io fanehoana fitiavana io nefany a misy endriny dimy. Ny voalohany indrindra teny famporisihana. Mba misy hoe zany na eo amin'ny mpivady na eo amin'ny mpianaka. Satria io teny famporisihana io mitendra fifampatokisana ary mitondra amin'ny fifandraisanam-po. Ny zava-misy anefa amin'izay le hoe teny famporisihana zay teny fanabatiana, fanambaniana, fanesoana, etsetra le mifanohitra tanteraka amin'le fanehoam-pitiavana. Ny fanehoam-pitiavana faharoa dia ny hoe fotoana manokana. Zay no mahatonga ny mpivady eo miray trano, miray fandriana. Fotoana manokana. Za zany rehefa misy ray aman-dreny ny teny amiko hoe maditra ny zanany a, toy izay tsy maditra ny zanako fa tsy ampy fitiavana. Omeo fotoana manokana izy miaraka aminao. Ny fahatelo a fanampiana, fifanampiana. Ny zavatra misy anefany a, indrindra mitotrika hoe fanabeazana ny fifandraisana. Ohatra totrika hoe taran'ny fomaraina le zaza. Inona ny zavatra eny? Tsy maintsy vita io mandamina ny anjara raharanao na fa tsy miala eo ianao na ho tara ary. Tena tsy fitiavana zany. Ny fitiavana dia hoe ataony dady io na ataony eny a fa sao tara. Tsy isan'andro izy manao an'izay. Zay le fanampiana. Tsy avy amin'izany ho an'ny mpivady. Ny fahaefatra dia hoe fanomezana. Io fanomezana io zavatra teneniko ny olona foana dia zavatra tsotra mihitsy ary tsy voatery hoe rehefa tonga ny herintaona hoe naterahana ny mariazy nareo ohatra dia manome zavatra amin'ny fotoana tsy ampoiziny. Ohatra fotsiny ny raisiko foana. Ohatra hoe tsy mahazo mihinana siligoma le zaza raha ny tena marina. Vidy zavatra nefa ianao tsy manana majinika hamerenana le mpivarotra siligoma ny ameny ianao. Dia misy fotoana zany hoe te haneho fitiavana amin'ilay zany hoe mahita le zanako anankiray teny hoe ianao tia siligoma ny eny a ty ary. Tena lazaiko ianao fa tena mibitaka io zany. Tsy isan'andro ange ianao no mahazo famerina ohatran'ny hoe tokony famerim-bola le siligoma e. Tsy izy fa amin'izany hoe na sakafo hoe tia ny vadinao na zavatra tsy io dia zavatra fantatrao fa mety hoe ahavaly azy. Ary ny fahadimy farany vatana ny fanakaiky. Eto a ty hoe vatana ny fanakaiky ty a tena avy amin'ny Andriamanitra mihitsy izy io. Ary io tena metomboka zay le metomboka hoe any am-bohoka dia misy ilay ataoko hoe roy sy fitiavana. Inona le roy? Le tadipoitra. Iny tadipoitra iny mampitohy ny reniny sy ny zanany ary mampita izay fihetseham-po na alahelo na hafaliana na inona mankany amin'ny zanany. Rehefa teraka soamantsara nefa zaza tsy maintsy tapahana ny tadipoitra. Kanefany ny solon'izay le hoe roy sy fitiavana izay tonga dia ohatra hoe voalasaka avy eo kibo dia apetraka eo tratrany reniny. Vatana ny fanakaiky zany. Ary izay mahatonga zazakely hoe ampifona, babena, trotrona, tantanana, fihinana, horoana. Vatana ny fanakaiky daholo zany rehetrarehetra zany. Zay tena izy io. Satria io vatana ny fanakaiky io mampita fitiavana sy fifampatokisana. Zay ny tena marina. Za zao miteny fotsiny tsy hoe vazovazo fa tena teneniko amin'ny olona hoe raha mandeha bus zao ianao ka mifaneritery leo bus dia mifanakaiky ny sohoka. Olona tsy fantatrao leo akaikinao miainga any amin'ny fiaingana mandrapatonga any amin'ny fiantsonana farany. Dia hoy za hoe satria miampita misy onja, miampita amin'ilay olona anankiroa io ary onja ny fifampatokisana. Rehefa tonga any amin'ilay fiantsonana farany ianao dia hoy za rehefa lasa mivoaka ianao dia azagaga ianao raha miteny aminao ilay olona tokonao hoe aiza ianao mipetraka. Tsy midika hoe mikaoty anao io olona io fa nahatsiaro an'ilay nisy an'ilay onja fifampatokisana mba mitady olona iresana izy na mitady olona hitokisana. Zay zany le izy. Ary zay zavatra ary zay tena teneniko nareo inona nefa ny zavatra mitranga. Amin'ny vatany fanakaiky eo amin'ilay taonan-jaza ataontsika hoe 3 taona sy tapany ohatra na 3 taona. Mahita ny reniny izy zao ery Anjorotrano ery manao zavatra. Dia te hanatona ny reniny izy te fampitositosy amin'ny eny io izy na midada ohatra. Vao tonga eny izy dia inona ny zavatra mitranga. Midana maka ery tonga dia ahily. Andana fa za sahirana. Eto dia apetrako tsara. Zany voambolana hoe sahirana zany tsy fantatra zaza 3 taona zany. Tsy fantany. Kanefa izy nahilika ao. Dia manompoka eo izy dia miaro tena. Inona ilay fiarovan-tenany? Raha kapohanao izy dia mba mikiapoka. Raha ohatra teneninao izy dia mety mitrangalela na mandrora. Dia gaga ilay ray aman-dreny. Le nanlianao azy tamin'ny voambolana tsy fantany no mahatonga azy hiaro tena manomboka eo. Tsy fahaditrana fa tena hoe miaro tena ara-voajanahary ny fiarovan-tena. Zay zavatra ao amin'ny ati-doha ao tena misy sehatra anankiray hoe
ato-do io a miaro anao amin'ny loza sy ny zavatra tsy misy rehetrarehetra ka hitanao amin'izany mba be dehibe ny zavatra tsy fantatry ny olona ary manomboka eo indrindraindrindra ny hoe ho an'ny tanora fifandraisana amin'ny ray aman-dreny dia misy andro telo napetrak'Andriamanitra amin'ny atao hoe fifandraisana resaka fitiavana ihany mantsika dia hoe ny voalohany indrindra amin'ireny dia hoe fitiavana mazava loatra ny faharoa fifampatokisana ary fahatelo fahamarinana ny olona mifankatia mifampatoky no miaina ny fahamarinana ho an'ny tanora nefa sy ho an'ny zaza fa ny tanora indrindraindrindra le adolescente le manomboka amin'ny 20 ka hatrany 20 taona ny tena ataony hoe fitiavana dia miainga amin'ny fifampatokisana rehefa tsy tokisanao tanora na ny adolescente dia mihevitra izy fa tsy tia azy ianao ary rehefa tsy tia azy ianao dia tsy haina amin'ny fahamarinana izy manomboka mandainga izy mamitaka mametsy etsetsetsetsetsetra zany rehetrarehetra zany fa ndray aman-dreny gaga fa manina ty zaza ty manao ka nefa ny tena mahatonga an'io azonao dia ndao resaka ihany tsika miainga an'le hoe fitiavana le fitiavana mantsiny manomboka eo amin'ny adolescente 12 taona hatrany 18 taona manomboka mitady fitiavana ny zaza fitiavana any velany fitiavany dada sy iny io ihany fa fitiavana any velany satria ny antony dia tsotra rehefa tonga amin'ny vantaona io izy dia efa omanin'Andriamanitra amin'le sokajy taona ny fahatanorana eo adolescente io izy manko sady ohatrany zaza izy ny mbola tsy tanora tetezamita mihitsy idirana amin'ny fahatanorana izy io ary eo amin'io vantaona io tena mila fitiavana any velany fa eto dia teo avy hatrany dia soritako mazava fitiavanamana namana fa tsy sipa fa satria io le tsy fahafantarany hoe fitiavanamana mitady namana any velany io izy fitiavana namana no mahatonga ny ray aman-dreny be ahiahy satria fantatsika tsara ny tontolo misy atsika amin'izao fotoana izao amin'ity SMS Facebook sy ny sipa zao nefany ary raha tiako ny teny ity misy endriny hafa indray ny atao hoe fitiavana teo any hoe fanehoana fitiavana le 5 fa ity fisehoana ny voalohany indrindra amin'ireny le fitiavan'ireny dia le atao hoe agape io le agape io tena le fitiavan'Andriamanitra ny hoe Kristy ihany ny tena hoe afaka miaina zany agape zany manolotra ny ainy mba amin'izany sakaizany ozy ny baiboly ny faharoa le ataony hoe erosy teny grika izy io erosy io Andriamanitra fitiavana grika avy amin'ny hoe erosy io nahatonga ny teny frantsay hoe erotika sy erotike fitiavany mpivady ny erosy ary ny mpivady irery ihany ao anatin'ny fanambadiana irery ihany no ianana ny erosy fa saingy izao io erosy nataon'Andriamanitra ho an'ny mpivady io ny soparany satana mialina atsika izy dia navadiny hoe pornografia kanefa io fitiavana erosy io ihany no tena hoe mahafeno sy mahatanteraka fitiavan'ny mpivady ary zay no mahatonga hoe zany fitiavan'ny mpivady zany ao anatin'ny fanambadiana ihany ary io fitiavana tsy angalarina fitiavana feno sy tanteraka tsy ao anatin'ny ahiahy na ao anatin'ny tahotra zay le erosy ny fahatelo dia filiasy io le filiasy io teny grika ihany izy io fitiavan'ny ray aman-dreny ny zanany tena mifankatia ohatra ny itiavanao ny zanakao tena hoe mifankatia nareo mianaka fa fitiavana tena madio fitiavana tsy mitady tampony fa fitiavana feno sy tanteraka io filiasy io fa ny fahefatra farany zay tsisy ny teny dia le ataony hoe fileo le fileo io le fitiavanamana namana fa namana apetrako tsara lasy vavy Andriamanitra nanao ny olombelona lasy vavy fa tsy lahy daholo na vavy daholy ny dikan'izany eo amin'io vantaona ny adolescente io sy ny tokony aina ny atao hoe fileo manana namana satria anomanan'Andriamanitra n'le hoaviny rehefa tonga any amin'ny 20 taona izy hiditra any amin'ny ataontsika hoe mety hoe anana tokantrano hiditra any amin'ny erosy fa ny fileo dia fanomanana ny toe-tsaina toe-po toe-panahy nefa tsy miditra any anatin'ny firaisana ranofo satria ny toe-tsaina lehilahy nanaovan'Andriamanitra azy hafa no ny toe-tsaina vehivavy fa mifameno ao anatin'io fileo io ny ainana an'izay tena mifankatia le tovolahy sy le tovavy fa saingy tsy manana eritreritra mihitsy hoe hiara-tory tsy hiaina ny erosy mihitsy ny sipa manko erosy manao fitiavana mpivady nefa tsy mpivady ary ny tena mahaloza azy dia fitiavana angalarina fitiavana any amin'ny takotakona any amin'ny maizimaizina zany hoe vao miety tomboka zany any amin'ny fanomanana dia efa diso tanteraka le fitiavana
tsy mahagaga raha marefo ny tokantrano tanora amin'izao fotoana izao satria zatra ny aina fitiavana angalarana zay ny mamparefo azy fa tsy tao anatin'le nanaovan'andriamanitra azy azara tena manararoatra mihitsy aho eto tena miteny an'ity tena teneniko satria noho tsy fahalalana eto dia mialatsiny raha miteny azy za na any am-piangonana raha tsy mampanina mihitsy miteny satria fanabeazana ny tena mpanabera teo ohatra tena io ny tena mahapotika ny tanora le tsy fahalalana ny le hoe filéo sy le hoe eros io za fanontaniana teneniko amin'ny olona ary religiosa nametraka an'le fanontaniana tamiko ahoana moa ny fahitanao ny zazavavy tsy virgin-tsony zao ny amaliko misy antony nanaovan'andriamanitra ny vehivavy ho virginy inona ny antony ny antony dia tsotra hitandreman'ny tenany ary eo ny tena hipetrahan'le fileo hitandreman'ny tenany satria tsy tokony miala ny mahavirginy azy raha tsy any anatin'ny fanambadiana vita fanamasinana vita fitsoratana vita vodiondry any anatin'ny fanambadiana satria zay lehilahy manala aniny mahavirginy zazavavy iny raha ny tena marina satria nanaovan'andriamanitra zay manala aniny mahavirginy iny no vady sy rainjanaka apetrako tsara ka raha ohatra tsy vadinao le zazavavy nalainao ny nahavirginy azy le ho amasinina rehefa tsy ny vadinao fa ho lafa renjanaka le iny renjanaka raha tsy hoe mbola virginy koa ngamba ny vadinao fa le virginy tsy nalainao mahavirginy azy tsy ny vadinao dia renjanaka le olona akavady azy fa tsy vadintsony satria efa tsy ohatrany le mahavirginy zany tokony tenen'ny ray aman-dreny amin'ny zanaka tokony ho tenen'ny tsara mba hitandreman-tena ary ny tena nanaovan'andriamanitra le fileo zay indrindra le virginy sy le fileo miaraka ohatra mpiana raha mifampitondra tena ohatra ny mpianadahy tanora dia tsisy fitenenana mihitsy ndeo hiara-tory za miteny foana amin'ny ainao aman-jery amin'ny fandrefasam-peo satria be dia be loatra le tanora miteny hoe fa maninona tompoko rehefa tsy mety miaraka manaiky ny anao firaisana ranofo aminy ianao dia lazainy fa tsy tia azy io ny porofo-pitiavana lazainy hoe porofo-pitiavana any anatin'ny fanambadiana tompoko fa tsy porofo-pitiavana ivelan'ny fanambadiana ny tena marina fanapotehana fanombana ny fiainan'le zatovavy na ny fiainanao zatovolahy satria raha satria ny vavy aladiany lela ka be voka le zatovavy manomboka eo dia potika ny fiainanao ny zavatra anisan'ny tena mampalahelo amin'izao fotoana izao andriamatoerlanta dia ity any amin'ny sekoly no ahitako an'izany tsy azonao eritreretana mihitsy fa hoe zatovavy any amin'ny klasy de cinquième be voka rehefa anontaniana le hoe iza le tovolana be voka azy akisy classe de quatrième na troisième misy zany amin'izao fotoana izao ahoana nefa dia misy ray mana tsy maintsy ataony raharaha ahoana ny anaovanao ampifanambadianao zaza efatra ambin'ny folo taona na 10 folo taona sy 9 ambin'ny folo taona inona ny tokantrano hovanina amin'izany satria fa hoe erovana an'le voninahitra hoe afa baraka ny fianakaviana dia any amin'le voninahitra zany zavatra tena hoe azay mahatonga amin'ny tena zao zany amaranako an'izay le tapany kely zay dia ozy aho hoe matonge rehefa atao mariazy miakanjo fotsy eny fotsy fahadiovana fa ampidinina le voaly eo aloha midikany iny voaly midiny iny tompoko virginy io zazavavy io ary zay ny mahatonga hoe rehefa vita ny fanamasinana dia miteny ny pastera na ny mopera na ny presbitera aseny sokafan'le tovolahy le voaly iny fihetsika mampiakatra an'le voaly mampiseho ny tarehan'le zatovavy iny dikany iny dia hoe eto a ty zatovolahy ty no vady sy rainjanaka ty zatovavy ty zay ny dikany anomboka eto ianao dia efa eros amin'izay ny erosy ten'izay le marina ary zay zavatra tsy fantany za zany miteny foana miakanjo fotsy ianao ataova ny akanjo fotsy tsy maninona fa zabidenina ntsony le eto le voaly eto andriamanitra tsy azonao fitany ny olombelona azonao fitany fa andriamanitra tsy fitanao ny mahatonga iteny izany ahatonga ny zatovavy sy ny zatovolahy hitandrina amin'ny tenany ary hitandrana azy ao anatin'ny fahadiovana mandra-pahatonga ny any fanambadiana zany zavatra tena ilainy zany zavatra fa tsy hoe endrika ivelany fotsiny io zany hoe efa be voka zany ny vehivavy amin'izao fotoana izao hiakatra amin'ny hôtely masina na mipilipitra tokony efa tsy saromboaly ntsony izy raha miaraka amin'ny kibo tsy tokony misaromboaly ary tsy misy mamenatra ange zany inona amendrano tsy vao mainka araha noho tsy fahafantaranao nanaova le olona fombafomba aminy hoe mikibony efa ohatra zao 7 volana ny voaly ampidinina ty
zao tsika rehetra samy mahafantatra zay manaraka ny fandaharana zay tsisy mahamenatra ho azy zany tsisy mahamenatra ary ny tena zava-doza azy dia lazaiko ianao dia ity misy fianakaviana na foko eto Madagasikara zay tena mbola hoe mametraka ho zava-dehibe ny fahadiovan'ny zatovovavy anambady tena zava-dehibe ary ny manaraka zany koa nefany ilaina le hoe ao anaty maty satria zao raha olona efa tsy madio tsony ianao ny manambady mety makavady anao le tovolahy sintsisy fa rehefa anyheroina any ka manao ny ataony le zatovolahy dia mba miteny azy ianao zao mivaly teny ianao ngamoa madio tsony napakavika za da mahalala zay olona niaraka taminao tany na firy zay ne le zava-doza tsy afaka hiteny tsony rehefa tsy virijiny tsony no miditra ao anatin'ny tokantrano dia efa amboariny ny saina amboariny fo fa raha ohatra ka misy fitenenana an'izay dia azagaga ianao azagaga ka za zany tena mampitandrina ny tanora nanaovan'Andriamanitra ny fileo dia tena hoe tandremany tenanao madio zao mantsy be dia be mantsy mieritreritra le miteny ny lehilahy ny kapacité fery za dia miteny amin'ny fampianarako nametraka fery ianao amin'io zatovovavy io Andriamanitra mahita an'izay reny tokony ahatonga anao hitandry tena mihitsy hoe ao anatin'ny fahadiovana fa tsy kapacité fery zany mety tsy mitondra voky ianao fa ny fery napetraka ao mipetraka Andriamanitra mahita an'izay ary zany tena tokony hoe iresany zany tena mahafaly ahy rehefa niteny tamiko ianao momba nyity fandarana ty hoe tena ahafahana miteny zany zay nataoko hoe teneno tsika ray aman-dreny tompoko tsika mpanabe teneno amin'ny zanakitsika rehefa tonga amin'ny vantaona io satria zao mantsy rehefa tonga andraiky amby folo taona ny zanaka vavy 13 taona ny zanaka lahy miditra ny atao hoe adolatsinto izy manomboka maniry somotra kely ny lahy kely sy vaky feo ary ny zatovovavy manomboka misy fadimbolana zay le ataoko foana amin'ny fampianarana ataoko hoe sintona lakilozy fadimbolana ve dia tsy ho hitan'ny mason'ny reny mpianakaviana mety hiteny le zanany vaky feo ve dia tsy hoena oatrano sy le mitsiry kely le volombava kely mijery aloha tsy diana fa le vaky feo zay ny ataoko izy satria ina ny mantonga nanao hoe sintona lakilozy fampahafantarana fampilazana fampiomanana fa io zanaka hoe efa hiditra amin'ny fahatanorana ary indrindraindrindra ny taovam-pananahany na ny lahy na ny vavy efa ny vavy afaka mitondra voka ny lahy afaka mampita aina zany tsaro fa satria tsika ray aman-dreny tokony hiteny an'izany ao anatin'ny ary zay ny ilaina an'le hoe fanakalozan-kevitra andriamatoa Erlanta zafady tena ilaitsika tompoko tena ilaina ary tena isorako anao manokana Erlanta nanao an'ity fandarana ity ahafahana tsika ray aman-dreny zay mpanabe rehefa tonga marina fa kolotsaintsika malagasy hoe tsy firesaka zany ka tsy aloha ve re olona misoroka tozay mitsabo tsy aloha ve mampitandrina ny zanakitsika hitandrina ny tenany ao anatin'ny fahadiovana ary indrindra rehefa manana namana ka iketsika ohatran'ny mpianadary eo tsy manana eritreritra mihitsy ianao anaonao fondra zazy ireo ary io zatovolahy na zatovavy io hitandry tena ary indrindra hifanampy eo amin'ny fiainana mahatanora azy tsy ho voarebirebiny hoe voasitrana isorotokana ifokangony na anaonao foana ny zatovavy eny ary mankasitraka tompoko tao anatin'izay tapany voalohan'izay namela beraranao ny fototry ny maolona mantsiny dia ny fitiavana nanazavainao ireo karazana fitiavana nisy sy ny sisy zay ny fanazavana amin'ny akapobe idirantsika tao anatin'ny loha hevitra anaraka dokavatra vetivetsika miverina eo tonga dia niantso avetrany avany aminareo no raisinay mianan-kety moa zany miaraka amin'ny ekipan'ny sokolona dia hovaliana arak'izay ihany koa ny fanontanitsika rehefa avy eo aorianany dokavaritra ary. Sous le haut patronage de son Excellence, Monsieur le ministre du Tourisme, Miss Jeunesse Madagascar, la finale. Le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yandi Bypass. Venez soutenir votre candidate favorite. Venez élire la Miss Jeunesse Madagascar qui va représenter le pays à Miss Jeunesse World. La finale, le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yandi Bypass. Miss Jeunesse Madagascar. Pour la rédaction de textes, rapports, contenus web, brochures, la relecture et la correction de divers documents, rapports, mémoires, CV, lettres administratives, lettres de motivation, flyers, faire-part, script, une seule adresse, mots croisés, un service adapté à vos besoins,
à un prix adapté à vos moyens. Pour les vacs, je veux m'amuser à fond la caisse. Vive les vacances Orange, éclate-toi. C'est le moment de t'offrir ton Tecno M9. Ton super smartphone est à 299 000 ARTTC seulement. En plus, t'as 1 gigaoctet de net pour télécharger tes jeux en ligne avec la garantie 4G. Plus 60 minutes d'appel et 100 SMS vers Orange. Grâce à son grand écran, kiffe ton jeu Gascar, déjà dispo sur Tecno M9. Rendez-vous vite dans les points de vente Orange. C'est la rentrée! Un seul endroit où vous pouvez acheter en toute tranquillité les fournitures scolaires des enfants, c'est à la Grande Braderie de Madagascar. Du mercredi 30 août au dimanche 3 septembre au Palais des Sports Mamas. Ne soyez pas en retard, divers articles et produits avec une offre de prix très réduite seront offerts par 10 boutiques et sociétés professionnelles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Lisa Distribution, Cassie Boutique, Master Imo, Soma Pro. Sponsor, Cahier l'étudiant. Tsara trano ny fiatombohan'ny tontolo androko miaraka amin'ny ronono samady. Ronono samady manaraka iphone n'aiza n'aiza sy manampy ahy amin'ny andavanandrom-piainako. Ronono samady misy calcium, misy fer ihany koa ary be protéine. Ronono samady ho ahy, ronono samady ho anao, ronono samady ho antsika rehetra. Ronono samady, ronono natao amin'ny mpianakavy. Fa inona ny ronono ampiasainareo ato e? Ronono samada ramsa. Ay ve samy samada detsy. Samy samady. Ireo fraiza Leader Price dia avy amin'ny tany lemaka Antananarivo. Azo antoka tanteraka ny fahadiovan'ny fambolena ireo fraiza ireo ary tsy ampiasana zezikisoa satria fantatry ny Leader Price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Isan'andro ny tsara indrindra amin'ny voankazo sy légumes avy amin'ny faritra no vatsian'ny Leader Price ireo magazainy. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Parabola ndray zao ny tena sura mila engagement ve tsy mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao teny nivoaka ny sary sura oya hoe sura idirana idura sura Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. C'est la rentrée! Un seul endroit où vous pouvez acheter en toute tranquillité les fournitures scolaires des enfants, c'est à la Grande Braderie de Madagascar. Du mercredi 30 août au dimanche 3 septembre au Palais des Sports Mamas. Ne soyez pas en retard, divers articles et produits avec une offre de prix très réduite seront offerts par 10 boutiques et sociétés professionnelles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Lisa Distribution, Cassie Boutique, Master Imo, Soma Pro. Sponsor, Cahier l'étudiant. Car des rallyes saison 2017, le 25, 26 et 27 août. Le club TMF revient dans la capitale avec un coefficient de 1,4 sur une distance totale de 391 km 83, répartie en 12 épreuves spéciales chronométrées de 182 km 52. Sponsor officiel, Société RAS. Sponsor, Terrain synthétique Talatamat, Silhouette de l'Est, Sural, CT Motors. Partenaire Télécom, Orange. Média officiel, Cool FM, Cool TV. Ampiango miaraka amin'ny magasin Reality Design eto Diego mitokatranao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa anefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Koa inandray ary ny andrasana, ny fanaka rehetra, ny vidiny atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny Reality Design. Reality Design Diego, eo amin'ny place de l'Indépendance au Tivatalo, na ex-Otive en face Ritz. Reality Design, la qualité, la réalité.
Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmin. Fusion, plus que des cadeaux. Un Coca-Cola, s'il vous plaît. Oh, vous avez de la chance. C'est le happy hour. Alors, vous avez gagné un Coca-Cola gratuit. Mais il faut le boire ici. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. C'est la rentrée! Un seul endroit où vous pouvez acheter en toute tranquillité les fournitures scolaires des enfants, c'est à la Grande Braderie de Madagascar. Du mercredi 30 août au dimanche 3 septembre au Palais des Sports Mamas. Ne soyez pas en retard. Divers articles et produits avec une offre de prix très réduite seront offerts par des boutiques et sociétés professionnelles durant ces 5 jours. Partenaires, Société Salon, Lisa Distribution, Cassie Boutique, Master Imo, Soma Pro. Sponsor, Cahier l'étudiant. Tsara nahandroko nefa tsy afa-po amin'ny sakafo nataoko ny vadiko. Hitako ny hevitra, bon chef no andeha ho ampiasaiko. Bon chef mampatsiro ny sakafoko ary afaka ampiasaiko amin'ny laoka maro isan-karazany. Tsiro no ilaina, bon chef ampiasaina. Bon chef panjakan-tsiro. Bon chef, panjakan-tsiro. Tafaverina indray tsika tokolasy tovavy rehefa avy nanaraka dokavatra mbola sokolona ihany misy ianao araky ny mahatalatany andro mampiavaka ny fandarantsika dia manana ny loha hevitra foantsika. Ny loha hevitra moa dia ny fanabeazana ny tanora sy ny sehetry ny fitiavana. Miakatra eo ambany eo ny laharana finday ahafahanao miditra mivantana manomboka etona ny 034 20 548 88 no afahantsika amin'ny tafatafa amin'ny généraly Ramakavelo Désiré izay mpanabe ihany koa tondra ny famelabe lalakevitra sy ny fanazavana amin'izany sehatra zany amin'ny tian'io ity. Misy antso arô miraba tompoko. Allô? Miraba tompoko afaka miteny mafimafy kely ve ianao? Tsara fa misaotra misy ny fiankitana ka? Misy ny fiankitana rehefa avy eo aza misaraka ianao. Lasa indray ny namantsika moa zany atsika atao ihany koa manaroatra manontany mametraka fanontaniana fanamariana manoloana ny fanazavana izay efa nentina nentin'ny général Ramakavelo teo. Raha misy antso efa vonona horaisina hatrany ianao. Miraba tompoko? Allô? Manaona tompoko. Afaka miteny avy hatrany ianao fa miditra amin'ny alalan'ny canal dia angatana tompoko mba afaka miteny mafimafy nareo mba afahanay maheno tsara ny faneho-kevitra reo.
za anatin'ireny saizasara mihitsy a 12 taona zao dia tena anatin'ny tena saika hoe mampanontany tena anao hoe tsy maintsy saiza ve za satria tena manomboka manazakazana ilay zanako. Dia ilay zanako a amin'izao 12 taona. Tena misy ankizy miara-miaraka tsekomanina aminazy a. Trano tapatapaka le amin'ny canal izy ny miditra. Lahy io a 12 taona. Dia mitrezampeny taminay izy io mety mitapatrano. Rehefa mety tsy nampaninanay le izy. Rehefa mety tsy nampaninanay le izy. Tsy fa hoe iza raha hoe fa iza rehefa hoe mitsotra hoe namako ty. Toy izy ihany ny tenao tompoko satria amin'ny alalan'ny canal ianao. Amin'izao fotoana izao. Dia nefany amin'izao fotoana izao a dia ohatran'ny mifampitarika ny zavatra fantatra hoe tsy misy ohatran'ny hoe zavatra hafa misy izao ny fandraisan'ny zareo ny fahitako anazy. Satria lasa miafina miaraka. Eny tompoko mitenena ihany ianao. Dia lasa mifananao fotoana ny am-piangonana. Dia mangalangalatra. Dia mangalangalatra dia. Dia ilay zanako a lasa mafina be mihitsy. Ilay zanako a lasa mafina be dia fahamaliana be mihitsy. Dia fahamaliana be. Dia milaza fa leo izy. Dia tena manontany anaty inona ilay mankanelanao azy. Dia iza sady tsy miteny a misy hoe tena sahirana tompoko tena sahirana fa mangataka. Eny tompoko. Eny ary. Voaray izay fanamarianao zay sy ny fanontanianao any General Ramakavelo a. Mangataka tohevitra aminao. Mahafaka mihaona amin'ny vatana aminao arany. Eny tompoko. Azo atao tsara ka. Azo atao tsara. Ovaliany zay rehefa avy eo fitenitsika daholo. Eny tompoko. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao ovaliana ny fanamarianao sy ny fanontanianao rehetra. Rehefa avy eo misy antso anankitelo no ampidiritsika dia tambatra ho aravina daholo ireo fanontaniana sy fanamariantsika ireo. Raha misy antso manaraka indray dia horaisina ampitiavana. Miarahaba tompoko. Maheno anao zay tompoko. Manahoana tompoko? Mba te hangataka torohevitra amin'Andriamatoa Ramakavelo. Zaho presy anakaviana mitaizazaza Roland anako. Dia menahy ohatrany tsy dia tsy namana zany, tsy dia tsy mivoaka izy. Dia zokony moa manana namana ihany. Dia mba tiako hangatana torohevitra. Zaho zany afatrano miteny hoe mba tokony mba manamanana relation amin'ity izy ihany fa rehefa le mivoaka lasa tsy dia zakazaka olona zareo. Ohatrany afabe zao rehefa le miresaka amina olona ny ivelany. Dia eo toko mba hangatana torohevitra hoe inona izany mba tokony atao fa mba fitezako an'izao zanako rola reo mety ve izy le hoe dia mananamana tsy dia tserasera loatra manolona sa hoe ahoana sotra ndrindra to. Eny ary tompoko mankasitraka anao tamin'izay fanontaniana izay. Horaisika indray ny antso manaraka. Miraba tompoko. Maheno anao zay tompoko ambadimbadika ao ho antsika izay miditra amin'ny alalan'ny canal dia afaka miteny avy hatrany ihany koa fa misy fahatarana kely moa zany. Miraba tompoko.
miheny tompoko mihinanao zay tompoko fandarana tahaka izao miarabana aloha mon général araba tompoko fa tena ilaina mihitsy satria ity resaka Facebook resaka internet ty dia lasa mifily lalana mihitsy ny fitezana amin'izao fotoana izao. Ny antony angamany koa dia tokony misy zavatra averina dia hoe dimidimitsy ambany tafotrano iarahan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Amin'izao fotoana izao manko tsy misy tsony izy io fa dia variana amin'ny tablety na amin'ny telefona ny kivy dia misakafo ty any am-pandriana. Ny anisan'ny natao manisy voalohany dia ny tsy fidinatao zany hoe ny heure continue satria any mandeha mianatra maraina ny ankizy dia any dia tsy mody fa tsy hariva ny andro tonga ilay ao an-trano dia vatrina ny télé na tablety ka tsy ampina ny tena tolevitra hoe mon général ny tanora mikasika an'izay zavatra izay. Eo amin'ny firahany lasa ny zavatra moa misy nyresahany mon général ihany ny fifankatiavan'olon-droa ny hoe resaka famotinana sy ny ohatr' izany. Tsara fantatry ny olona ihany fa ny filany besoin naturel an'ny lehilahy dia tsy mitohy amina vehivavy fa na vehivavy dia volity fa ny filany. Dia izay atao hoe besoin naturel an'ny lehilahy izay zany mila maîtriser ny lehilahy ka izay maîtriser anazy zay mila fivavahana dia mila atao hoe tsy mitserijery ny maso satria ny maso manko mamitaka indraindray dia mankasitraka fandarana azy foa Irlande. Saotra indrindra tompoko amin'ny fanarahana. Saotra tompoko. Misaotra tompoko. Eny ary zay aloha ny antso amin'ny tapany voalohany mbola omena tony ianareo zay tafiditra manaraka eo fa dia amaly ny fanontaniantsika sy ny fanamariantsika mon général amin'izao fotoana izao. Ny antso voalohany teo mon général raha somary ampatsivo kely dia le renim-pianakaviana ny teny mananjanaka 12 taona izy manao catéchumène ho ny zanany dia manana namany izy 17 taona lehilahy. Dia raha ny présentation nentina tao an-trano tamin'izany fotoana izany dia tiry dada sy neny ny namako rehefa nandeha nefa ny fotoana dia nanomboka niovy finamana an'io manomboka miafina zareo miona foana manomboka be filana vaniny le ankizy vavy kely 12 taona ao tokantrano milaza mihitsy ny azy hoe leo ary dada sy neny hijanona tao tokantrano zay ny olonan'le renim-pianakaviana ka mangataka torohevitra aminao izy tompoko amin'ny mampanabe anao. Ia ny azany rehefa miteny aho hoe hoentiny eo le zatovolahy hoe tia ny namako zao foana ny teneniko tonga dia miteny ianao ray aman-dreny tena vanim-potoana tena zava-dehibe sady sarobidy eny ary fa dia mahafinaritra mampinamana anareo fa dia manomboka zao ny fahitana ianareo dia ohatry ny mpianada ianao zany mantsy an'ilay tovolahy mba miaro an'io anabavy-kelinao io ary io anabavy-kelinao io mba miaro anao tovolahy io. Inona le hoe miaro ny ao an-tsain'ny olona mantsiny raha vao tovolahy sy tovavy ny miaraka dia hoe mpisipra kanefa apetrako tsara mpinamana ohatry ny mpianada zany hoe raha vao mahita hoe ireo izy olona anankiroa hoe miaraka dia tsisy tovolahy anadaladala ntsony an'io zatovavy io zay le fiarovana. Ary io tovolahy miaraka amin'io tovavy kely io tsisy hitarika azy hoe andao hisotro toka na andao hisotro labiera na andao hifokarongony raha tena mifankatia marina izy amin'ny mahampinamana azy. Zay ny mahazava-dehibe n'le namana. Ary anjarantsika ray aman-dreny mihitsy no miteny aminy raha vao hitanao fa ohatrany miova ny fihetsika dia teneny satria efa niditra tao an-trano hoe ny zavatra nyteneninareo taminay any dia mpinamana ohatry ny mpianada ohatry ny zanaka tao an-trano ny andraisana ianao ka raha ohatra ka manana hevitra hafahafa ianao hitarika ny zanakay amin'ny sehatra tsy tokony ho alehany dia miala tsiny miala fombo fa dia tapahanay avy hatrany ny fiarahanareo. Manana fahasahina mihitsy miteny ho fiarovana satria zay le miteny hoe ohatry ny mpianada zay zava-dehibe zay ary apetraka amin'ny tsara ary rehefa mpianada zany tsy hanana eritreritra mihitsy ka le tovolahy io manana saina hafahafa dia nitoro hevitra ataoko aminareo ray aman-dreny dia teneny ho zanakareo vavy io fa hita loza izy satria io tovolahy io ny hafarany dia angataka firaisana rano fa amin'izany tsy matahotra mihitsy amin'ny teny izany satria zay le izy raha ilaina moa dia ilaina mihitsy mifanatona mifampiresaka zay ngamba ny
torohevitra ataoko aminareo fa tena mampidi-doza mihitsy ary vanon-taona 12 taona ny zatovavy eo tena tsy misaina mihitsy izy fa satria tena mitsiro mihitsy le fitiavana olona ny velany io le lazaiko hoe fileo ataon'andriamanitra fa rehefa tsy hainao no mamitaka azy ho fileo dia lasa eros zay le izy dia mila tena mifampiresaka mihitsy ary mampitandrana ny zatovavy eo hoe ho simba ny fiainanao manaka zay zavatra zay izy izy amin'izao fotoana izao anatin'le fazy na le dingana tsy mientso ny ray aman-dreny mihitsy fa manao ny didohany ary zay moa tena nampiferitra ainan'le renim-pianakaviana ka zay ny antony tenenako foana hoe tsy maintsy misy fotoana iarahana amin'ny sakafo ifanakalozana hevitra ifampidinihina misy fotoana iarahana mialavoly mba hampifanakaiky-po ary misy fotoana iarahana mivavaka mba hanitsiana zay zavatra tsy mety tsy maintsy atao zay zavatra y satria zay ny endriky ny fanehoam-pitiavana sy mifanakaiza ile toko hoe roy sy fitiavana fa rehefa tsy misy fampiresahana dia manao ny lohany izy ny any velany fatany fa tsy hanao ohatrany zay le izy azo ataoko mangataka dia any amin'ny andriamato herilanto no angatao ny numéro ny téléphone fa manahirana raha teny azy eto zay zany anaovantsika azy ho an'izay maniry fangatana fionana manokana rehetra mba tsy te hiverimberena an'izay fanontaniana zay fa aloha zay fanontaniana azo valiana sy resahana eto any tonga dia ho resantsika ao anatin'ny antso rehefa avy eo ny fanontaniana manaraka tamin'ny antso niditra teo dia ny hoe mangataka torohevitra aminao mon général ny zanako rola dia tsy dia tia mivoaka loatra izy rola reo fa midy atrano tsy dia tsy mety tsy socialisena zany tiany socialisena le zanaka nefany izy rola midy amatrano matetika ao aloha ny miaraka samy izy ao mety ve zay sa tsy mety ho izy inona ny endrika fanabiazana tokony ataon'ilay ray aman-dreny manoloana an'izay trango zay zao tsy mety zany amiko indrindra eo amin'ny vanim-potoana io tsy mety satria io saina io tia karokaroka rehefa tsy tia karokaroka le saina dia lasa tsy mivelatra tsy mivoatra dia ampidiro amin'ireny hoe fikambanandreny izy ohatrany hoe tily ananatily na reny fikambanana amin'ny fiangonana na ivelan'ny fiangonana fikambanana tanora tsy maintsy manana fampakasoana avy any velany ahitany fivelara-tsaina sy zava-baovao fa rehefa midy lava ao izy farany izy dia eo amin'ny SMS iny eo foana eo amin'ny Facebook dia farany dia lasa tsy mahay fandray amin'olona tsy mety mihitsy zany tario mihitsy izy anana fifandraisana anana fidirana anatina fikambanana na koa raha tsy fikambanana hoe tsy tianyreny takany hoe clero reny ohatra dia asevo mandeha indray any amin'ny centre culturel reny mba misy fifandraisana mamaky boky mahita zava tsy maintsy mivelatra ny saina fa rehefa tsy mivelatra io saina io na ny maizy azy zany hoe ny toetrany sy ny mampambanaony tsy mandeha lavitra fa ilainy ny fampikasoana amin'ny olona ny velany zay niary ny antso farany teo moa dia sady fankasitrahana ny fandaharana ny fankasitrahana ny vahiny ihany koa ny famerenana ny atao hoe dinidinika ambany tafitrano ny antony na simban'io somary namelabelatra izy ny fisigneur continu any ny ankizy ny ray aman-dreny ary tsy ampitsony zay fampikalozana fanakalozana sy fampikasoana zay dia ohatrohatran'izay moa zany tena fanamariana nataon'ilay namatsika tamin'ny antso farany teo asitsika antso ihany satria vita moa zay ny valin'ny fanontanianareo ataontsika mifamenoatran'izay ny fiarahantsika amin'ity ka marina loatra aloha ny tenin'le raim-pianakaviana teo e marina loatra ary zay ny mahatonga le hoe na dia ataoko hoe tena tsy manana fotoana ianao ny olona mizaon'ny frantsa manko matetika miteny an'izay ianao ve dia tsy manana fotoana ao anatin'ny herinandro mba misy anankiray iarahanareo miara-misakafo mba ahafahanareo miaraka miala voly zava-dehibe ny io e satria rehefa tsy manana fotoana tsony ny ao atokantrano dia any amin'ny fiarahamonina izy mandeha ina nefa le fiarahamonina misy atsika zava-doza afaka miteny izany be dehibe ny zavatra manapotika na ny toe-tsaina na ny toe-po na ny toe-panahy zany hoe le maha olona tanteraka ny potika zay ny ilana le fampiresana amin'io le fotoana mba hiarahana amin'ny sakafo na hoe fiarahana miala voly eo mba mifanakalo hevitra hoe nanahoana ny herinandro anareo raka izy nanahoana ny fianarana nanahoana ny tariana nanahoana ny asan'ny dada zao ohatran'izao ny zavatra nanahirana zay zavatra hy mahatondra n'le fianakaviana hifanakaiky-po dia miverina amin'le fitiavana indray tsika andrematerlanto satria zay le zava-dehibe tsy maintsy mahita fotoana fa azany fitadiavana no atao tena hoe marina fa ilaina fitadiavana amin'le hoe fasairanana fa raha hoe ny safidinao any ny mavesa-danja dia azagaga ianao rahapotika amin'ny fiainany zanako zay le izy misy an'izay fitenenan'izay foana moa foanao ny ato anatin'ny fandaharana hoe ny fotoana tokony isy foana fa rehefa tsy atao lara-pamehana izy matoa tsy misy
fa raha lahara-pamiana aminao tokony izy foana zay fotoan'izay a sy rehefa hainao no mandamy masy ie asitsika fotoana kely indray aloha ny antso avy any aminareo mena tombony nareo satria vao antso telo zay nitafiditra tamin'ity anio ity a mino fa be dehibe nareo ray aman-dreny na tanora ihany koa ary mety manana olana amin'ny fifandraisana amin'izany hoe ray aman-dreny zany izarany zany olana amin'ny ray aman-dreny zany a fotoanan'izao a dia atsoy zay fa raisina ampitiavana ianareo rehetra miaraba tompoko manahoanareo salama to tsara fa misaotra tompoko manina moa ianah zany ansaritaniko izay a tsy ho zanako le izy fa zandrinay lahy fa mbola miara-petraka tamin'ny zokinay lahy izy a dia mbola afaka tenena mbola mora tenenina fa zao zokinay fa lasa findra-trano tsy miara-petraka tsony dia iry mamanay sisa mitaizana azy a fa lasa madika be tsy azo tenena mihitsy izy tonga dia tavaditenena mamanay izy ohatry hoe inona menareo tsy fatahorako dia mamanay zany misy fotoana tena hoe andray fepetra mihitsy hoe idina violon izy lofa tena maditra be izy tsy hoe misy resaka tsika fa ina moa le miaraka amin'ny namany izy zany dia mamanay tsina mivata dia tonga avy any izy to dia batainy entana miditra izarano any namany tonga eo an-tsena izy mama mivola fanoana dia andrasana eo an'izay vao an-tsena eo ny mamanay fa tsy mame vola fa misy olona metsena manolotra vola to dia alay le vola dia lasa izy mandeha dia mba mangataka torefitra hoe inona ke fepetra tokony horaisa makasika anazy adinaka tiako rato ihany miana makasitraka anao tompoko a tamin'izay fanio-kevitra izay ho raisika ny antso manaraka miraba tompoko allo mahina anao tompoko afaka miteny avetrany ianao zay tafiditra ao ambaty ao ho an'ny namana rehetra avy any amin'ny faritany a miantso amin'ny alalan'ny kanala dia afaka tonga dia miteny nareo satria misy fahatarana kely foana lasa misy koa ny larsen anareo avetrany ny fitenenina tompoko manaona tompoko allo dia ho antsika zay manontany any eto hoe firy moa le ahafahana miditra io ambany io izy io efa miseho eo a 034 20 548 88 no ahafahantsika miditra avana lasitsika ahena kely ny vata vita lavitra laha tsika amin'izay larisaina be zay lasa tsy maheno ininy ianao dia zay koa tsy mare a dia lasa tapaka ho azy na ny antso azy zay efa vonona aloha dia horaisina trany miraba tompoko manaona tompoko nenay zany zavatra rehetra miaraba nareo aloha zany miraba tompoko nenay zany zavatra pitaina nenay ny zanakay zany ohatrany hoe tsy voatay izy tao anatina fito amby folo taona izy a dia anio zany ny zavatra natao zany nahitana manatany izy anatany dia lasa mitsoka ny tandray aman-dreny izy vavikely izy io dia ohatrany hoe tsy voatay tsy mety voanatany mihitsy zany izy efa nalainy tany amin'ny alehany tany izy a fa tsy mety mihitsy angatahako fanazavana zany makasiken'le zazy io satria tsy mety voatay aman-dreny mihitsy izy fa dia mifiarahamonina any azay alehana le rehefa misy fotoana izy efa tena misy fotoana izy ohatrany hoe izy nanala BPC zany izy nanomboka niala voalohany tanatin'ny tokantraninay dia tsy afaka izy dia lasa izy dia fanjoany izy zany zay misokaka tanatin'ny tokantraninay ity dia zay mangatahako torety ohatrany hoe tsy voanaka nefa nda raha fahalalahana siana mienitra mihitsy nray aman-dreny ary mampianatra manity an'le zazy ireo fa tsy mety voataizanay mihitsy izy nefa any any ivelany any izy dia mipetraka tsara amin'ny fiainany any ambadika any dia mangatahako fanazavana sy amin'ny général matavelona izy eny tompoko voray zay mankasitraka anao ho raisitsika ny antso ray farany ary aloha ny antso telo no ampidiritsika miraba tompoko mahina anao zay tompoko afaka miteny avetrany ianao allo ho atsika any amin'ny faritra ampatsivina trano tonga dia miteny avetrany ianareo eny tompoko tsara fa misaotra tompoko afaka miteny ianao tompoko eto ny faneo-kevitra maheno tompoko
Allô? Mbola mianaka tokoa amin'izay fotoana tokoa raha tesereby izy amin'izay zao ny problème anay zany dia dia efa miankizy amin'izao fotoana zao tapaka ny namana avy any Antsirabe zay tafiditra mivantana tsy maninona fa rehefa avy eo asiana ihany fa misy efa vonona zany raisika aloha zay efa voninao omena tombony foana mba ho feno le hoe namana anankitelo ny tafiditra aloha ny amin'ity an'ity raisika indray ny antso manaraka miraba tompoko. Allô? Mahainanao tompoko afaka miteny io. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Allô? Eny tompoko miaraba anao e. Allô? Manakory ianao afaka miteny tompoko. Ie, ho antsika avy any amin'ny canal moa mahatonga an'izay fa tonga dia eto efa nio-kevitra. Io. Ny ankizy amin'izao fotoana zany ny problème dia tapaka indray ve zany? Ty resaka Facebook sy ny fivoarana ity dia eo ihany koa ny fanomezana ray aman-dreny lalana be loatra n'ilay zaza. Rehefa hoe miprésente ao an-trano ety ny namako na tovolahy io na tovovavy dia tsy tokony omena lalana be loatra fa mba fitehezina kely ilay ankizy fa iny koa ny vao mainka lasa lasa ohatry ny eritreretiny zareo hoe ay tsy bediny dada sy neny tsy maninona fa efa se présente zay hoe mpinamana dia nefa andreo any ambadika any mihitatra ny zavatra le hoe mahampinamana tsy mijanona mahampinamana izay fa mihitatra ny izy dia lasa zavatra hafa avy eo vao mitaitaitra ray aman-dreny ay azo hitantsony azo lasa miafitafiny dia izay ny olantsika ray aman-dreny amin'izao fotoana izao dia ilaina ihany zany le mame kely an'ilay zaza atezenao an-trano. Zay fa misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka anao tompoko tamin'ny faneho-kevitra anaraka dokavatra vetivety fotsiny tsika satria amin'ny valora mahery kely zao tapitra ny dokavatra tonga dia mandeha amin'ny valim-panontaniana sy ny fanamarina ataonareo Andriamatoa Général Ramakavelo ndao ary dokavatra. Sous le haut patronage de son Excellence, Monsieur le ministre du Tourisme, Miss Jeunesse Madagascar, la finale. Le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yondi Bypass. Venez soutenir votre candidate favorite. Venez élire la Miss Jeunesse Madagascar qui va représenter le pays à Miss Jeunesse World. La finale, le mardi 22 août 2017 à 16h à l'espace Yondi Bypass. Miss Jeunesse Madagascar. La finale. Jus d'orange cocktail ray litatra sy Jus d'or orange ray litatra sy tapany. Sy atao kely 5 amby 3 centilitra. Na mangetaheta be. J'adore. Jus d'or parfum orange sy cocktail sy misy gaz. Amin'ny tavoahangy kely sy amin'ny tavoahangy lehibe. Jus d'or vokariny orinasa Star. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Joëlity Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'ongle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Joëlity Design. Koa ny andriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidina atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Joëlity Design. Joëlity Design eo ampitan'ny Jirama Andavamamba. Joëlity Design eo amin'ny 17 hectare, anelanelany arrêt bus 30 taloha sy ny Vatobe, na ihany koa ny Joëlity Design Akadimbahoaka akaikin'ny dalana. Joëlity Design, la qualité, la réalité. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling
beauté révèle votre beauté. Ireo Fries Leader Price dia avy amin'ny tany Lemakantananarivo. Azo antoka tanteraka ny fahadiovan'ny fambolena ireo Fries ireo ary tsy ampiasana zezikisoa satria fantatry ny Leader Price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Isan'andro ny tsara indrindra amin'ny voankazo sy légumes avy amin'ny faritra no vatsian'ny Leader Price ireo magazainy. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Hey, ampy zay tsy akena intsony. Ampy zay ny kolokolo sy ny fanaparam-pahefana. Tsy azo akena ny fivarotana tanindrazana. Fanafota amin'ny pirenena. Rara hikambanana. Ny herin'ny fanovana dia miantson'olom-pirenena rehetra tsy akanavaka. Ny talata fa 2 alarobia fa 3 ny zoma fa 5 ary ny sabotsy fa 9 aogositra ho avy zao. Manomboka amin'ny 7 ora maraina io ao amin'ny kianja amin'ny tafo Mahamasina. Andao avotana faran'izay aingana ny firenena izay miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana. Asandahalo. Fantrana mangitsikitsoka mianjady amin'ny vahoaka. Vidim-pianana tena midangana. Fandrombana ny harem-pirenena. Ny zo vahoaka malagasy. Olona afaka isika manakasina ny tanindrazana. Sous l'égide de la Fédération malgache des sports auto, le club TMF vous présente le rallye TMF, la 4e manche du championnat de Madagascar des rallyes saison 2017, le 25, 26 et 27 août. Le club TMF revient dans la capitale avec un coefficient de 1,4 sur une distance totale de 391 km 83, répartie en 12 épreuves spéciales chronométrées de 182 km 52. Sponsor officiel, Société RAS. Sponsor, Terrain synthétique Talatamat, Silhouette de l'Est, Sural, CT Motors. Partenaire Télécom, Orange. Média officiel, Cool FM, Cool TV. Kola misy anao topilasy topoko vavy amin'izao fotoan'izao le fandarana raha inao ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy eto amin'ny Cool TV ny amin'ny anora sasany ka hatramin'ny valora sasany talata ohatran'izao tsika dia anatin'ny loha hevitra ka dia indro ary apatsiaky kely vetivety ny fanontaniana izay napetraka reo teo ka maly an'izany arak'izay ihany koa andriamatoa generaly Ramakavelo. Fantaniana voalohany dia vehivavy ny antso moa ny teny hoe ny zandriko lahy ozy izy dia nitezainy zokinay teo aloha teo efa tsy ohatsy ny zokinay noho ny fifindramonina ozy dia any amin'ny reniko indray izy amin'izao fotoan'izao. Izy io nefany dia be loha maditra be eny fa na ny vola izay azo avy any amin'ny tsenany reniko aza dia mbola alainy amidiny ampifalifalin'ny namany irevireveny miaraka amin'ny namany. Inona re tompoko ny vahaolana mba azo atao ny amin'izay? Raha ny tena marina aloha ny zanaka dia tokony ray aman-dreny niteraka no manabe sy mitaiza azy. Raha vola hafa indrindra mifindrafindra hoe tany amin'ny zokinao dia any amin'ny reninao dia mazava loatra fa izay fifindrafindrana izay midika tsy fitiavana, fanomezana fitiavana azy dia any velany izy mitady azy. Ary satria izy mitady fitiavana any velany dia mazava loatra fa ny ahafalifaly an'ireo, ny ampamiramirana an'ireo, ny hamafy ny fifamatorana amin'ireo no angalana an'ilay vola hampireveny an'ireo olona ireo. Izay le izy. Raha vao tsy mipetraka amin'ny ray aman-dreny niteraka fa mifindrafindra dia io izy io. Dikan'izany zany dia mila fampiresahana. Zay zany ny azoko amalina azy. Zavatra apitranga zany raha vao tsisy hafa amin'ny hoe ray aman-dreny sara-panambadiana dia mifindra tsy ny ankizy mifindra roa andraindray any amin'ny ray indraindray any amin'ny reniny dia tsy maintsy izay ny zavatra mitranga. Tsy maintsy. Zavatra lalam-piainana mihitsy zany. Lalam-piainana zany. Raha vao mifindrafindra dia efa zay. Tsy hita intsony le fototra hoe ty le tokony arahana fa aty aty. Dia any velany sisa. Dia izay hitany hoe hamarana sisa dia any no andehanany. Tsy dito izay fa tsy fahampiany fitiavana ao anivon'ny fianakaviana. Izay ny tena marina. Eny tompoko. Ny fantaniana manaraka kosa indray dia ny hoe 17 taona ny zanaka izy mivady vehivavy izy io lasa nitsoaka izy nalaina izy tany amin'izy nitsoaka iny dia mbola miverina ihany any ivelany mamamimamy sy mahafatifaty azy fony izy vao afaka BPC tsy afaka nanana olana izy zany fa tsy afaka fanadina BPC tamin'ny voalohany izay ny tsoahany voalohany lasa izy nakany ivelany
dia avy eo indray tamin'ity fandrohany zany mbola lasa indray nitsoaka dia manontany velotaraina ny ray mpianakaviana moa niantso teo hoe mba ny beazina arak'izay azo atao rehetra ihany fa inona ny mety mahatonga an'izany mahatamana anazy any ivelany ihany. Azafady. Ny tena mahatonga an'io dia tsotra tsy ampy fitiavana ao an-tokantrano any izy mahita fitiavana koa. Faharoa efa niteny aty eo ny fomba fanehoam-pitiavana voalohany amina olon-droa dia niteny famporisihana. Tsy afaka bebese zao le zaza dia inona ny teny famporisihana nataonareo taminy. Ohatra fotsiny hoe inona ny taranja sarotra taminao anaka amin'ny manaraka ataovy tsara fa afaka ianao. Zay ny teny famporisihana. Fa matetika tonga dia fanambadiana. Tsy mba manao ohatran'izay zana-bahoaka ako no zana miaraka amin'ny namana foana ako aiza mba ho afam-panadinana. Zay tsy fitiavana zany. Dia mazava ho azy raha hoe teny famporisihana no tadiaviny any velany fa tsy fanam-paimpona ohatrany eo an-trano. Ary regny matetika e. Any ivelany izy mety mahazo any ivelany izy tonga dia hoe courage fa tsy indray mandeha zany mbola afaka tsika afaka ao ihany io. Fa ny ao an-trano tsy zay. Fa le fanam-paimpona, fanambadiana, fanesoana, ino ty izy eo ohatrany hoe miteny hoe fandatsana. Raha izay vola lany taminao zay, zao mbola tsy afa-panadenana ihany, tsy mba mitovy amin'izay zany dia mazava ho azy fa mitsoaka izy. Tsy tapany ray aman-dreny mihitsy anie zany. Zany hoe teny famporisihana ary tsika tena ao anatin'le ataoko hoe fanabeazana zany moa teneniko hoe fanabeazana satria ao an-tokantrano ny fanaovana azy fa tsy fitazana dia zay le hoe manam-pempo, manambany, mamasoka ozy ny fitenenana. Fa tsy mba le mampirisika fantatra fa tena hoe tsy nety le nataony fa zao anjaranao ny mampirisika ohatrany hoe anjaranao ny manolo tanana aminy mampakatra azy tao anatin'le nle tehany tao. Fa tsy voamaika koa mandetika azy any anatiny ihany. Zay ny izy tsy magaga izy raha mandroso. Ary ataon'ny fomba fanao io rehefa tsy mahay manana fanankezam-po aminao izy azagaga. Eny ary ny antso farany teo moa zany dia ny hoe ny olana ho izy dia ny fisian'ny fivoarana miazakazaka be loatra, fisian'ny tony Facebook itony malalaka be loatra ozy izy ny fanabeazana amin'izao. Misy ny ankizy aza hoy manao hoe ty dadasineny ny namako dia dadasineny ozy izy diso manaiky be loatra fa tany tsy voafetsony le ankizy hoe teny izy zany hoe mila kadrena ihany le ankizy na dia misy aza zay fampafantarana hoe ty namana sinisisy zay ilaina foana ny atao hoe bedibedy sy ny toromarika amin'ny zanaka. Zay moa matetika zao ny fanamariana kely nataon'ilay namantsika farany teo. Ka le izy iny marina zany fa le izy iny zay le mahatonga miteny raha vao miteny izy hoe ty ny namako tonga dia avy hatrany dia apetraka ao miaro rika hoe ohatry ny mpianadana reo. Tsy anana heritreritra mihitsy raha ohatra hiandro any tsy anatin'ny vavaladiny lely hoe hiara-tory. Tonga dia apetraka. Tsisy mampatahotra ny teny izany. Satria raha vao tsy le file ao le fitiavana namana napetraka Andriamanitra eo amin'ny vanim-taona io dia tsy maintsy le rosy ny ataony, zany hoe le sipa ny ataony. Tsy maintsy. Satria eo amin'io vanim-potoana io averiko ihany tena mitady fitiavana ny velany ny zanaka. Fa fitiavana madio dia le namana. Fa tsy le sipa, le fitiavana angalarina. Fa na tianao na tsy tianao Andriamanitra mihitsy ny maminova ny toe-bata, ny toe-tsainy, ny toe-pony noho ny antony. Misy le ataoko hoe tsirom-panintana, hormone ao amin'ny tenany, izay miasa amin'ny tenany. Mahatonga azy hitady ny zavatra, ahafantatra ny zavatra mbola tsy niaina ny hatramin'izay. Zay le hormone manintanintana azy io. Ka na ho vononao, kapohonao, ataonao inona dia tsy maintsy mitavy fiavana ny velany fa fitiavana namana tompoko, fa tsy fitiavana sipa. Alao apetraka tsara mihitsy. Satria zay nge mahatonga le ahihany ray aman-dreny. Zany lazaiko anao zany hoe amin'ny sekoly eto Antananarivo na sekoly mpinono na sekoly mpanjakana na sekoly tsy miankina dia teny amin'io vanim-taona io 5 taona misy zazavavy be voka manala zaza sy ny ray aman-dreny manala zaza raha ny tena loza amina tambo amin'le izy zavatra ohatran'izany. Ka zay mahatonga hoe mahatsara nytony fandarana tony ahatonga antsika heritreritra mihitsy. Ary za dia miezaka mihitsy miteny amin'ny olona hoe tsy hoe za mitady lamba hosasana rehefa miteny hoe tonga avy miresaka. Fa misy tena hoe rehefa tonga miresaka io mantsy dia zao tena nahatrany amin'ny hoe nanahoana ny tondrana ho voka n'io zaza io. Satria ny fitondrana voka
amin'iny fotoana iny mamola volany atodohany ny fony ny vatany ny taova rehetrarehetra ka raha reny mpianakaviana mitondra voka mitomany lava mitsetra lava malahelo lava tesitra lava soso-dava sarotra de zany izazy io voalohany indrindra ara-pahasalamana ary manana fihetsika hafahafa io rehefa mitombo ny taonany zany lazainy hoe rehefa vehivavy mitondra voka tompoka tsy maintsy milamin-tsaina zay ny voalohany ary ny tompona andraikitra amin'ny filaminatsainany dia ny vadiny zany hoe tsy ny vehivavy rery no mitondra voka mandritry ny volana fa lehilahy koa fa tsy hoe lasa misotro labiera any amin'ny miaraka amin'ny namana any amin'ny bara na sahala amin'izany fa rehefa milamin-tsaina io vadinao io zay ny anjara fitondrana vokanao lehilahy ary dia ho zaza salama tomady tena tanteraka ny taova rehetrarehetra ho aminy zay ny mahatonga hoe tsy maintsy fantarina aloha fomba nanahoana ny tondranao voka azy faharoa nanahoana ny fifandraisana teo amin'ny vanon-taona izy teraka iny mandrapahatonga ny fahadimy taonany avy eo ny fahaenina taona ka hatramin'ny 10 taona zany tsy maintsy resahana satria tena misy tranga zavatra mihitanao mihitsy ary mahatonga ny fanabeazana tena hoe anisan'ny ataontsika hoe sampampahalalana anankiray tena zava-dehibe dia izay ny antony ny olona tsy misy mitady famakafaka inona moa ny idiran'izany ny tondrana voka azy ko andrindra ny etim-bohako inona moa ny ilanan'izany hoe izy telo ka hatramin'ny 5 taona ko eo ny fototra iaingana tsy maintsy resahana ary tsy vitany hoe enao ray aman-dreny ihany ny resahana an'izay fa le zanakao le heverinao maditra le heverinao fa mafyloha io le heverinao hoe manaonao foana io tena samy hafa indrindra rehefa resahako rery izy sy hoe izy amin'ny ray aman-dreny satria eo tena ohatrany hoe mampisokatra ny fony mihitsy hoe sambany misy olona tena manontany azy ny fiainany milazany hoe inona moa ny tena ny zavatra nampalahelo anao teo amin'ny fiainana inona moa ny zavatra tena nahafaly anao teo amin'ny fifandraisana etsetra hoe raha fa misokatra n'izay za lazaiko ianao misy fomba anankiray miainga amin'ile hoe vatana le hoe roa sy fitiavana io zavatra tsy fantatry ny ray aman-dreny dia ty tena zava-dehibe io araka le lazaiko ianao hoe raha ohatra mifanakaiky foana eo dia aiza anao mipetraka rehefa miteny amin'ny zanakao ianao ohatra hoe hananata azy indrindra reo le mandra-pahatonga ny ataontsika hoe 5 taona voalohany indrindra mipetraka fanatrika faharoa ny elanelana mampisaraka anao le samy mipetraka iny iny alavan'ny tanany iny misy dikany io satria ny elanelana iny ahafahana mampita an'le onja le ataoko hoe roa sy fitiavana faharoa raiso ny tanany anankiroa io ary le vatana mifanakaiky io tanana anankiroa io rehefa raisina dia tena misy onja mipita fifampatokisana tsy mandray tanan'olona anankiroa miaraka ianao raha tsy olona hitokisanao tsisy mifampiarahaba tanany ray fa fampatokisana tanana anankiroa rehefa eo ny zavatra tsapako raha hoe tanora na zaza tsy nanana fifandraisana po na hoe fitiavana tamin'ny ray aman-dreniny raha fa raisinao ny tanany anankiroa satria sambany misy olona mandreny zany mangovotra ny tanany ary raha nytaninao izy dia ahoana zao ny fihetseponao zany ohatra hoe ohatra misy fanakakezana po zany izy miteny azy fa za tsy mampiteny azy zay mihitsy ny zavatra mivoaka azy ary raha ohatra fotsiny ka sendra hoe asianao mitsangana izy ka fihinao dia mitomany iny mitomany iny midika hoe misokatra ny fony miala le vesatra na ao am-pony na ao an-tsaina iny le ranomaso iny midika ary io tsy hoe tanora ihany fa na olon-dehibe fa manambady miteraka zao tsy nahalala ny rainy tsy nisy fifandraisana mihitsy tsy tokotrano olona voahilikilika tanao tomany voaraisanao fotsiny ny tanany anankiroa dia fa hitanao mangano any ny masony satria zay le hoe roy sy fitiavana naperaka le lazaiko hoe ohatra ny tadipoitra zavatra ohatr'izany tsy ampiasin'izany ka rehefa miresaka amin'le zana le tanora ianao dia io izy miteny amin'izay zao zavatra tsy mbola niteneniny na tamin'izy na tamin'izy tsy niteneniny tamin'ny dada sy neniny rehefa avy eo rehefa ampioniko le ray aman-dreny sy zanaka satria raisiko manokana ny ray aman-dreny raisiko manokana ny zanaka avy eo ampioniko miaraka eo zay eo le ray aman-dreny voagaga hoe hay ve nisy an'izany fa tsy fantany zay le fahalalana zay ilainy mampirindra manatsara le fifandraisan'ny mpianakavy zay zavatra zavatra nanomboka za hoe tena tsy amperinasa tsony moa no anisany hoe nanaovako nyity fanabeazany ity fa efa eo amin'ny 4 taona eo nanaovako nyity zavatra ity tena lazaiko ianao fa tena hitanao mihitsy hoe tsy hampiny fitiavana na eo amin'ny mpivady na eo amin'ny mpianaka
mahatonga n'izany rehetrarehetra any fa rehefa misokatra ny fona miteny aminao izy tena miova mihitsy tsy hoe manao fahagagana fa rehefa io tsisy hafa amin'ny aretina ka rehefa sitrana ave ny aretina tsy ho salama ave izy zay ela izy dia tsy efa amin'izay eny ary tompoko fanontaniana kely ihany no apetrako aminao mon général ohatra ny efa ndraisantsika mianaka any fa mba tiako entinao eto ny fanazavana mahakasika an'ilay hoe zo sy ny fifangaronony atao hoe zon'ny ankizy a sy le hoe fototra ilainy amin'ny ma olombelona azy dia ny fitiavana ireo indraindray a afangaron'ny ray aman-dreny ihany koa dia mba tiako ianao mba melabelatra kely anazavan'izay tena marina loatra ampifangaroantsika ray aman-dreny ny atao hoe zo a sy fitiavana io zo io a miainga avy amin'ny adidiny raisanao ray aman-dreny io a raha mbola samy hafa ny atao hoe adidy sy andraikitra ny adidy a raha vao mandray adidy zany ianao nahafantarana azy hoe adidy fa tsy andraikitra fotsiny ny adidy dia anao manokana raha vao materitra ianao hanorona tokantrano dia mandray adidy ianao zay ary raha vao mandray adidy ianao amin'ilay olona apakarinao dia manome azy ny zony zo tiavina zo tafiana zo velomina zo tsaboina raha marary zo io zon'olombelona ray manontolo a tafiditra ao anatiny atao hoe adidy fa ny andraikitra azonao hifampizarana amin'ny hafa fa ny adidy anao manokana zay ny mahatonga ny filoham-pirenena manao fianianana satria andray adidy amin'ny firenena tsy azonao zaraina amin'ny hafa marina fa misy hoe fitsinjarana asa fa ianao amin'ny mahatompona adidy mamezo ny olona zay ny antony ny afantarana zany fa adidy la izy a misy fianianana amin'ny fanambadiana ny fianianana voalohanao dia ny toko-pitiavana ny fanateram-bodiondry ny fiainanana ataonao faharoa dia any amin'ny mairie rehefa hisoratra nareo ve tsy niterena tsy ny sisa le fitenenanao hoe tsy niterena efa karazana fianianana ary ny fahatelo farany any amin'ny fanamatsinana ny mariazy ho tianao tsy amelinanao etsetretsetra zay zany adidy zay tena zava-dehibe ka ny adidy afetrika any a manome zo rehefa manapa-kevitra nareo mivady fa hiteraka dia mandray adidy amin'ny zanakareo zany hoe iny adidy ray zany manome zo ny zanakareo zo velomina ho tafiana ampianarina anana trano elovana ho tiavina etsetretsetretsetra zay le hoe zo azo takina ny zo zay mahatonga hoe rehefa miteny ianao ray aman-dreny hoe raha zay vola laniko taminareo zay dia miteny ny zanako zay ka manao hoe aterao zo azo takina tompoko ny zo fa ny fitiavana le efa nylazaiko teo ny faneho-pitiavana dia le hoe teny famporisihina fotoana manokana etsetretsetra tsy hiverenako tsony ka raha vao ampifangaronao ny zo sy ny faneho-pitiavana dia diso lalana ianao amin'izay fotoana izay satria raha vao miteny ianao zay vola laniko zay a dia efa diso lalana ianao satria ianao no nandray adidy manome zo ny zanakao sy ny vadinao azonao zay mahasamy hafa azy ary zay indrindra no tsara iresahana anytony amin'ny tony vanim-potoana ohatran'izao tony samy hafa mihitsy ny atao hoe zo azo takiana sy ny fitiavana zay tena hoe omenao azy amin'le fomba lelazaiko teo hoe fomba dimy fanehoana fitiavana fa tena diso lalina mihitsy raha am'ireny everiny fa rehefa manome sakafo mameny écolazy mameny zao dia fitiavana marina misy endrika fitiavana ao anatiny fa saingy izao azo takiana azo ny zanaka takiana iny zay ny mahatonga ny hoe manana fotoana ifampiresahana ifanakalozana efa io ny mampifanakaiky po ary io ny manome endriky ny fitiavana dia rehefa misy ny fitiavana dia mirindra ny fiainan'ny tokantrano fa matotsy mirindra fa sahirana ianao dada sy neny a indrindra tsy azony olo eritreretra mihitsy za miteny manao nyity fanabeazana ity a na any amin'ny sekoly na am'le ataoko hoe école des parents na any amin'ny fiangonana dia milaza aminao a fa ny tena misahira-tsaina sy tena mijaly dia ny tanora zao foana ny fanontaniana entiko raha ohatra makany amin'ny sekoly a manomboka ataontsika hoe any amin'ny sixième ka hatrany amin'ny terminal fa maninona kany ray aman-dreninay raha mise no tsy mba matoky anay hitanao le fampatoky izy vao miditry ny varavarana dia taizandray fa maninona vao miditry ny trano vao miditry ny trano zanakao 5 taona eny ambifolo dia tsy ahitandrina ny tena ny vera toka mihitsy ny fampatokisana satria zao foana ny zavatra tenenireny mpianakaviana ohatra voatara fotsiny fodina le zany zato efa mitaitaina efa ily ivadika ny atodoa zany ndraindray dia miteny ka ianao ny ao any taitainy ny zanakao mahafantatra hoe rovina izy io hitokisanao amin'ny fitondrana ny tenany hierovany tenany rovina zay foana
dia le fitaintainanao sy le fahatsara anaty sainao a lasa anamelohanao an'le zanakao dia manomboka eo le izy dia farany dia tonga am'le hoe tsy teody fa raha teody aza dia amin'izay tara indrindra faharoa mamalivaly amin'ny jaindray misy miaino hitanao lasa miteraka tsy fifanajana le tsy ny fampatokisana zay zany no mitahako azy eny ary tompoko efa diva hifarana ny fandarantsika satria amin'ny valora sasany latsaka kely zao ndomba ho fitiantsika ny loha hevitsika amin'tian'io ometsika ny hafa ratandrefy azy ny ray aman-dreny ometsika ihany koa ny tanora zay manaraka ny fandarantsika amin'izao fotoana izao raha io loha hevitra io adiny roa zany tena tsy ampy maniry sady zay eto mangataka anao fiverenana amin'ny fotoana zay mampety azy amin'ny fandaminana zay ho ataotsika na izany aza nefa dia tsy mety ny tsy hanolotra ny fisaorana ho anao tompoko tamin'ny fafozanao fotoana ny nanekenao ny vahiny ihany koa tsy ny salasala nizara n'ireo sombom-pahalalana sy ny traikefa avy any aminao tamin'ny tian'io tika dia andriamanitra manaraka mpahasoavana le tompoko amaly fitianao dia entinao amin'izay ary ngamba ny teny fitina ho teny famaranana ihany koa afatra ao amin'ny tery sokolona amin'ny tsy maraina alohan'ny anaovako n'le famitenana amin'ny teny tsotra dia misaotra tsy mankasitraka anao Erlanto amin'ny fandaharana zay ataonao nanaovanao avahiny teto satria zany fanabeazana zany tsy maintsy hifampizarana tsy maintsy misy tanotsoroka sy fanomezan-tanana fa tsy vitan'olona rery ary zay indrindra ny tena mampizaka hoe raha-pirenena tompoko ny fanabeazana raha-pirenena no azahoana olombanina tsy tompona ndraiky dia zay mihitsy ny isaorako anao manome sehatra ahafahana manao an'izay famitinako azy dia tsotra Andriamanitra dia nanao ny olombelona tahaka ny endriny zany hoe fitiavana ny kolotsaintsika malagasy dia miainga amin'ny atao hoe asina na fifanajana zavatra zay na zavatra tiana mbola fitiavana ihany ny tontolo rehetra iainantsika na io azavana io mbola averiko ihany fitiavan'Andriamanitra io rivotra iainantsika io fitiavan'Andriamanitra io rano sotrotsika io fitiavana ny rehetrarehetra milona tanteraka anatin'ny fitiavantsika dia zay zavatra zay tsika ao anaty fitiavana nefa mahagaga fa tsy mahay maneho fitiavana za raha misy nytony fandarana tony dia zay ngamba ny amaranako azy sady manao mandram-piona anao Andriamato Erlanto manao mandram-piona ny mpanaraka ny fandarana veloma tompoko veloma tompoko amin'ny rapitsondray eto amin'ny sokolona ihany Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me, love, love Toi aussi, sois performant. Grâce à ton smartphone Tecno N9, profite d'Internet en mobilité avec la qualité garantie 4G. A leading price? Ça aime faire la cabine Judor? J'adore! Judor parfum orange cocktail, miskas, antavangkely, samtavang lehibe. Judor, vokariny orinasa Star. Bon chef no andeha ho ampiasaiko. Bon chef, mampatsiro ny sakafo. Bon chef ampiasaina. Bon chef, mpanjaka ny tsiro. Bon chef, mpanjaka ny tsiro. Tsara hatrany ny fiatombohan'ny tontolo androko miaraka amin'ny ronono samady. Samy samady! Nanolotra anao teo, so cool!